Sound with God's own harp. Oh, let the ancient words impart. Words of God, words of hope. Give us strength, help us cope. Mafy akaiky Mpamonjy Tondraka ny rano dia tsy maintsy tafita akaiky Mpamonjy Mbola azonao atao hitenin'i Jesosy amin'ireo lanitra amin'ny fifaliana. Mbola azonao atao. Fantatro fa misy fantatro fa aiza. Mbola azonao atao. Na mpamono olona ary ianao. Na mpamono olona irikiny ary ianao. Mbola azonao atao izany. Mbola azonao atao mitovy andry. Mbola azonao oharina ireo olona efa nivavaka hatramin'izay. Jereo ny loko ny ritany Paris Tarafiny masoandro milentiky Melisa ianao hatraka ny loha Dia banjino ny hatsaran'ilay Tsitoha Ao anatin'ny mafy no asehony anao ny halehibeny voninahiny. Words ever true, changing me and changing you. We have come with open hearts. Oh, let the ancient words impart. Haleloia! Voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Manona ny fiadanan'ny Tompo amintsika rehetra rehetra izay tonga eto indray androany. Haleloia! Arahabaina tsy maty foan'aina. Arahabaina satria velon'aina ianao androany ary tena fotoanan'izany mihitsy ry havana. Satry hifampiarahaba foana isan'andro maraina hariva hoe tsy maty fo aman'aina. Betsaka ny zavatra mahafaty eto amin'ity tany fandalovana ity. Fa ny zavatra mahafinaritra io ianao mbola velona indray androany. Ety am-piandohana dia manentana antsika foana hanao partage ny fandaharana satria any ambadimbadika any mety betsaka ny olona kivy amin'izao fotoana izao an. Miady mafy amin'ny fiainana, miatrika ady mafy mety manana alahelo an, mety tena mandalo olana mafy an, miady amin'ny fahafatesana mihitsy aza an, fa mety amin'ny alalan'ny partage ataonao ao no ahafahan'izany olona izany hahery androany. Tsy mba dia mpanentana an'izany loatra izahay eto amin'ny fandaharana Andramoka izaho hatramin'izay, fa ankehitriny entanina ianareo satria tena ilaina ny mifampahery ry havana malala, ilaina ny mifampivavaka. Ilaina ry havana malala mety ao anatina fehezanteny anankiray izay reny izany olona izany hanova ny fiainany, hanasitrana ny aretiny, hampitraka azy, hampahery azy. Raha kivy izy dia hahery izy androany noho ny amin'ny partage ataonao. Mety sendra mandalo eo ambany masony fotsiny izany ary aoka ho fantatrao fa ny fanaovanao partage ny fandaharana dia asan'Andriamanitra ary fanaparitahanao ihany koa ny filazantsara. Entanina ianao hanao partage an! Ato anatin'ny vavaka satria mila mifampahery tsika amin'izao andro mahory izao ry havana. Manoana ny fiadanan'ny Tompo amintsika rehetra rehetra, faly izay tafaraka aminareo eto indray androany. Aza matahotra ianao fa raha kivy ianao, raha nandalo zava-tsarotra ianao tamin'ny herinandro iny, raha nandalo ady mafy ianao, Androany mihitsy ny fotoana tsara indrindra hiantorahantsika eo anatrehan'Andriamanitra ary izaho misaotra an'Andriamanitra satria mbola nomeny ny andro androany. Aleloia. Izaho ry havana tsy fantatro hoe raha tsy nisy ity andro androany ity, raha tsy nisy izao fotoana afahako mitsahatra miantoraka eo amin'Andriamanitra izao, dia reraka ny fanahiko, reraka ny foko. Tena fantatro hoe tsy haiko hoe taky ny ahoana no mety hatrehako ny androko manomboka rahampitso, ny herinandroko ry havana. Fa za misaotra an'Andriamanitra satria omeny an'ity andro anankiray ity aho. Za vonona hitady azy, fa izy koa vonona hihaino ahy. N'inon'inona zavatra hoentiko eo anatrehany androany dia fantatro fa ho tonga eo am-pelatanany izany. Ary ny za manontolo mihitsy, ny amiko rehetra mihitsy no entiko eo anatrehany amin'ity androany ity. Tahaka ny hiditra amina toerana anankiray tsika ry havana amin'izao fotoana izao. Hiditra amina toeram-pitsaboana anankiray tsika. Amin'ity andro sabata ity ry havana malala. Misy tranom-pitsaboana atoro ao androany. Dia ny tranon'Andriamanitra. Ny tendrombohitra masina sy fanatrehan'Andriamanitra amin'izao fotoana izao dia tahaka ny trano anankiray. Ahafahanao mitsabo ny momba anao rehetra mihitsy amin'ity androany ity ry havana. Mitsabo ny fonao raha malahelo ianao androany. Mitsabo ny aretinao ara-nofo mihitsy raha marary ianao. Mitsabo ny sainao ry havana malala raha manana adin-tsaina ianao amin'ity androany ity. Eo ilay toeram-pitsaboana anankiray hitondrana anao androany. Izay androany tsy hitondra anao, tsy hanoro anao professeur mahay izay androany, tsy hanoro anao dokotera mahay izay androany, tsy hanoro anao izay ry havana malala hoe mandehana mankany amin'ny hopitaly tahaka an'izao. Tsy izany no atorona eto androany. Fa misy toeram-pitsaboana eo akaikinao eo. Tsy lavitra anao io toerana io. Azonao atao tsara mihitsy ny miditra ao androany. Ho tsaboinao ny momba anao rehetra rehetra. Ho rantsananao izay rehetra tsy mety. Ho amboarina izay rehetra tsy mety ry havana. Izay rehetra tsy ampy dia ho ampiana. Izay rehetra mihoatra dia ho esorina. Aleloia. Hiditra eo amin'izany toerana izany tsika. Aoka ho fantatrao fa izany foana ny toerana hidiranao isaky ny sabata tahaka an'izao ry havana. Toerana anankiray misy ny zavatra rehetra. Ao no ahafahanao mitsahatra. Ao ry havana no ahafahanao manana fitsaharana ry havana. Za manokana tsapako izany. Tena tsapako ry havana. Ary ankehitriny aho dia zary miteny manao hoe Jesosy ah, tsapain'ny tanako ny fivavahako. Tena tsapain'ny tanako ny fivavahako Andriamanitra. Iainako ny fivavahako amin'izao fotoana izao. Raha androany ianao vao tonga eto, Zahay mbola te hitaona anao foana manao hoe andao tsika hitady an'Andriamanitra ry havana. Mbola mahita toerana hafa ve ianao ry havana amin'izao fotoana izao a? Inona no mahatonga ny olona mbola manamafy fo, manamafy sofina, tsy te hihaino an'Andriamanitra, tsy te hitady an'Andriamanitra ry havana? Fa tsy fantatry ny olona ve fa mandalo ity fiainana ity ry havana malala? Tsy fantatry ny olona ve? Fa vetivety dia tapitra ity fiainana ity. Ry havako, raha tonga eto ianao androany, aoka ho fantatrao fa mamindra fo aminao Andriamanitra. Mamindra fo aminao Andriamanitra. Tia anao Jesosy. Tonga eto ianao androany. Hiseho eo anatrehan'Andriamanitra ianao hoe Jesosy ah, velona aho dia ity indray aho tonga eto anatrehanao. Haleloia. Hivavaka tsika amin'izao fotoana izao. Handao tsika hangataka ny famindram-pon'Andriamanitra ety am-piandohana ry havana. Izany famindram-po izany hidina aminao, hidina amin'ny ankohonantsika tsirairay avy. Ilaintsika ny famindram-pon'Andriamanitra amin'izao andro mahory izao. Izao andron'ny fandringanana izao. Haleloia! Afaka mangataka an'izany ianao. Mbola tsy tara eo raha androany ianao no mangataka an'izany. Hiteny ianao hoe, Tompo mamindrà fo amiko sy ny fianakaviako. Hamindrao fo Andriamanitra ny havako. Hamindrao fo Andriamanitra ny manodidina ahy. Ndao tsika hivavaka ry havana. Jehovah Andriamanitra misaotra anao izay fa ny zavatra fantatray dia izao. Notahinao izay matoa tonga eto Andriamanitra. Te hanaisotra ny ainay ny devoly amin'ny alalan'ny areti-mandringana Andriamanitra. Nataony io aretina io mba handringanana anay mihitsy Jesosy ah. Fa tsy ringana izay. Tsy navelanao ho faty izay. Nalefan'ny devoly ny zana-tsipìka fa tsy tonga tety aminay Jehovah Andriamanitra. Izahay misaotra anao ny amin'ity andro androany ity Jehovah Andriamanitra. Mankasitraka. Tsy hitanay izay hamaliana ny fitiavanao. Izay Jesosy androany. Te hialoka eo ambanin'ny famindram-ponao izay. Mangataka izay Tompo ô, mpamindram-po amin'ny isam-batan'olona sy ny isan-tokantrano izay tonga eto Ianao. Ny ankohonanay Jehovah Andriamanitra. Miantso famindram-po izay amin'izao fotoana izao Jesosy, hidina aminay tsirairay avy. Betsaka aminay eto ny manana fianakaviana marary. Betsaka aminay eto Andriamanitra ny miatrika ady sy olana amin'izao fotoana izao. Ao anaty alahelo. Jehovah Andriamanitra ô, ny famindram-ponao. androany angatahanay Jesosy a. Mivavaka izay Tompo ô. Manatreha an'izao fotoam-bavaka izao ianao mba hidina eto aminay ny herinao. Hatreo izao fotoam-bavaka izao mba hidina eto aminay ny herinao. Hampahery izay rehetra mitanondrika, hampitraka izay rehetra kivy Andriamanitra. Hanatanjaka ny lohalika malemy sy ny tanana miraviravy. Fa eto aminao no ahafahanay mahita an'izany. Tsy ampy anay Andriamanitra raha olombelona mampionona anay. Tsy ampy anay raha olombelona ny mampahery anay. Fa androany, raha hidina ao anatinay ny fanahinao, dia izay Jesosy matoky. Izay Jesosy matoky sy mino. Fa hahery izay ao anatin'ity fotoam-bavaka ity. Misaotra anao Jehovah Andriamanitra. Misaotra ny amin'ny zavatra rehetra. Misaotra Tompo. Jesosy a. Sendra fahavalo izay Jesosy a. Ny tananao no angatahana androany Andriamanitra. Amen. Jesosy. Ndao tsika samy hangataka ny tanan'Andriamanitra hiaro antsika ry havana. Tsy fohy ny tananao Andriamanitra fa mahavonjy. Amen Jesosy ô. Amen Tompo ô. Andriamanitra mpamindra fo ianao Andriamanitro. Te hialoka eo ambany elatrao zahay. Tiana hitsotra aminay ny tananao hamonjy anay. Aleloia. Hamonjy ny firenenay, hamonjy ny havanay, hamonjy ny manodidina anay Jehovah Andriamanitro. Jereo ireo ory sy onena amin'izao fotoana izao Jehovah Andriamanitra. Betsaka ny olona kivy. Omeo hery Jesosy. Omeo hery ny tsy isam-batan'olona ny tsirairay avy Jesosy malala. Izay miatrika ady mafy amin'izao fotoana izao. Ao anatin'ny olana sy ny zava-tsarotra. Ao anatin'ny alahelo Jehovah Andriamanitra. Amen Jesosy. Mitsinjo anay ety. Jehovah Andriamanitra. Tena marina tokoa Jesosy fa maniasia ny olona Andriamanitra. Mahagaga anay mihitsy Andriamanitra fa mbola betsaka foana ny olona maniratsira anao Andriamanitro. Raha tokony hitodika aminao ny olona dia maniratsira. Mampalahelo fa toa vao mainka manalavitra anao ny olona Andriamanitra raha tokony hanakaiky anao. Vao mainka miala aminao ny olona raha tokony hanatona anao Andriamanitra. Mandra-pahoviana Andriamanitra vao hahatsapa ny olona fa Andriamanitra Mpamonjy ianao. Andriamanitra tena azo ialofana tsara mihitsy ianao. Andriamanitra tena azo antenaina tsara mihitsy ianao. Mandra-pahoviana Andriamanitra no hiodina aminao ny zanak'olombelona. Jehovah Andriamanitro, mangataka ny famindram-ponao izahay. Mangataka ny famindram-ponao izay Jehovah Andriamanitra. Fa mahaory anay loatra Jesosy mahita ny olona. Ringana. Ary ny teninao nefa nefa milaza Jehovah Andriamanitra ô. Ringana ny olona noho ny tsy fisian'ny fahalalana Jehovah Andriamanitra. Mahalala anao ihany ny ankamaroan'ny olona saingy Tsy ampy. Mivavaka ihany ny ankamaroan'ny olona, saingy tsy tena mahafantatra. Jehovah Andriamanitro, vavaka aminao izay androany. Ndreto izay toa mialoka eo ambany elatrao, Jehovah Andriamanitra. Taomin'ny Fanahy Jesosy. Tao amin'izay hialoka eo ambany elatra aho. Tao amin'izay Jesosy malala. Ho ento ny fonay hanam-piadanana Tompo. Jehovah no harambato sy. Haleloia. Batery fiarovana ho ahy. Ary Mpamonjy ahy, Andriamanitro vatolampy hialovako. Amen Jesosy. Ampingako famonjena sy fiarovana avo ahy. Alofy aho. Ataontsika androany hiteny hoe alofy aho Andriamanitra. Fa mialoka. Alofy aho fa mialoka aminao aho. Arovy ahy Jesosy a. Arovy ahy ambany sandrina. Tsika hialoka eo ambany sandrin'Andriamanitra ry havana malala. Hialoka eo ambany elatry ny tsitotsika. Haleloia. Manana toerana mahafinaritra ianao. Manana toerana ahafahanao manam-pitsaharana ianao. Amen Jesosy a. Na manonja mafy, tena manonjanonja. Ianao nialofako isan'andro. Harambatiko ianao, hiafenako ianao. Eo aminao ny toeranay Jesosy o. Na manonja mafy ny alon-drano Jesosy. Ianao ny alofako isan'andro isan'andro. Haleloia. Harambato zay afenako eo aminao ny toerako. Arovy aho fa mialoka aminao aho. Arovy aho ambany sandrinao. Arovy. Arovy aho fa mialoka aminao aho. Mialoka aminao. Alofo izay Andriamanitra. Amen. Tompo. Ambany sa. Ndaontsika rehetra androany hiteny anà manonja mafy. Haleloia. Ianao ny alofako isan'andro isan'andro Jesosy. Eo aminao ny alofako, eo aminao ny alofako Jesosy ah. Na manonja mafy. Ianao ny alofanay Jesosy oh. Ara-batonay ianao. Tsy manana toerana amin'izay. Aleloia. Jehovah ô, te hiantehitra aminao tanteraka aho. Fa tsy misy toerana azoko ialofana ankoatry ny eo aminao. Fa sambatra izay mialoka aminao. Eo aminao no itoeran'ny zanak'olombelona. Tompo ô, azo antoka ny mialoka aminao. Fialofako ianao. Aleloia. havana malala. Fantatrao ve ry havana fa na ny olona nanoratra an'izany salamo izany ange ry havana malala Olona efa tsy nahita aleha e. Olona efa tena niteny mihitsy hoe raha ny amiko Andriamanitra dia raha ny fijery ny fiainako, raha ny fijeriko ny zava-misy, tsy hitako intsony izay aleha. Tsy hitany intsony izay naleha. Tsisy olona afaky ny hanavotra azy intsony. Tsisy afaka hantsoiny intsony ry havana malala. Tsisy olona afaky ny hahita azy intsony koa. Moa ve tsy izany ny zava-misy amin'izao fotoana izao? Tsy mahavonjy ny olona intsony ny hopitaly. Tsy mahavotra olona intsony ny fanafody. Tsy mahavita na inona na inona intsony. Ny vahaolana isan-karazany ry havana malala. Na ny olona farak'izay mahay indrindra, ny mpitsabo mahay indrindra aza, tsy mahavita na inona na inona. Eo amin'ny toeran'izany mpanoratra salamo izany ny olona amin'izao fotoana izao. Miraviravy tanana. Mijery ny manodidina. Tsy fantatra intsony hoe tsy hay intsony hoe iza no antsoina. Tsy fantatra intsony hoe iza no antsoina. Tsy fantatra intsony hoe aiza no aleha ry havana. Hatao avokoa ny zavatra rehetra. Fa mampalahelo. Sary havana androany te hiteny aminao aho. Andao tsika androany hiteny hoe Tompo ô, hisafidy ny hialoka aminao izay. Hisafidy. Haleloia. Hisafidy hialoka eo anatrehanao izay Jehovah Andriamanitra. Fantatray fa efa tsisy niniana intsony azonay antenaina eny amin'izao tontolo izao eny. Fa ianao no batterie fiarovana anay. Misaotra Jesosy o. Misaotra Tompo. Ndreto zahay Tompo malala mihazakazaka mitodotodo. Midodododo eo anatrehanao. Midodododo miantso anao. Misaotra Andriamanitra. Misaotra. Fa soa ihany fa mbola misy anao azonay antsoina. Soa ihany fa mbola misy anao. Azonay dododoana. Handroany izay société. Niniana zavatra mety manonja eo amin'ny fiainanay. Jesosy ô. Ampahafantaro anay foana fa Tompo ianao. Ampahafantaro anay foana fa Andriamanitra ianao. Alléluia. Amen. Misaotra Andriamanitra. Ampahafantaro fahabeazana Andriamanitra ao anatin'izao zavatra misafotofoto izao ry havana. Feno ambany elatra Rakofy aho amin'ny tananao mahery Raha manonja arahin-tafio Dia tsy hatahotra aho fa eo ianao Raha eo ianao no mpamonjy ahy Ho nilaza fa Tompo ianao. Amen Jesosy. Tsy ho afaka ety am-bavanay Andriamanitra ny filazana fa Tompon'ny Tompo sy Mpanjakan'ny Mpanjaka Ianao. Nenina zavatra mety manonja eto amin'ity izao tontolo izao ity Jehovah Andriamanitra. Tonga eo anatrehanao foana izay hilaza fa tsy misy toa anao Andriamanitra. Fanahiko mitsahatra aminao Ianao no heriko sy fitokiako. Jesosy. Tsisy afaka eo am-bavanay. Hilaza foana izay fa Tompo Ianao. Mpamonjy Ianao. Aleloia. Amen Jesosy ô. Tsy rehetra raha ny teny Tompo asehoy ny fahalehibiazanao amiko. Ampisehoy amiko fa lehibe sy mahery Ianao Andriamanitra. Ampisehoy amiko, porofoy amiko Jesosy ah. Fa lehibe sy mahery Ianao. Manonja ohatr'izao mihitsy ny rano ry havana. Mandeha mafy ny riaka. Fa eo mihitsy Ianao. Nanehoan'Andriamanitra aminao fa lehibe Izy. Aleloia. Asehoy aminay tsirairay avy ireto Jehovah Andriamanitro. Asehoy fa fotoana fanehoana ny herinao izao. Amen Jesosy ô. Fanahiko mitsahatra aminao Ianao no heriko Sy fitokiako Na manonja ny rano harahin-tafiotra Dia tsy hatahotra aho fa eo Ianao Raha eo Ianao no Mpamonjy ahy Mbola ilazao fa Tompo Ianao. Raha manonja ny rano harahin-tafiotra, dia tsy hatahotra aho fa eo Ianao. Raha eo Ianao no Mpamonjy ahy, mbola ilazao Fa Tompo Ianao. Amen Jesosy o. Amen Tompo o. Tompo Tompo Ianao. Mpanjakan'ny mpanjaka Ianao. Alléluia. Ampahitao ny voninahitrao izay Jehovah Andriamanitro. Ampahitao ny herinao izay Jehovah Andriamanitro. Ampahitao ny fahatsaranao izay Jehovah Andriamanitro. Amen Tompo. Ampahitao ny famonjenao izay Jehovah Andriamanitro. Ampahitao izay Andriamanitro. Tianay ho hita Jehovah Andriamanitra ny sandrinao. Ny sarinao mitondra anay Jehovah Andriamanitra. Ny teninao velona eo amin'ny fiainanay, Andriamanitra ô. Ampahitao an'izany izay fa tianay ho hita, Jehovah Andriamanitra. Te ho tsapa, Andriamanitra. Tianay hiainana, Andriamanitra ô. Fa sambatra izay raha mivavaka, Jehovah Andriamanitra ô. Ampahakekezo anao ny fonay. Ampanakekezo anao, Andriamanitra. Ampanakekezo anao, Andriamanitra, ny fiainanay. Tsirairay avy reto dia tonga eto androany. Ataovy fantatray, Andriamanitra ô, fa mila manatona anao izahay dia ho sambatra. Mila manolotra ny fiainanay ho anao izahay dia hiadana, Jehovah Andriamanitra. Mila mametraka ny aminay manontolo eo am-pelatananao izay Andriamanitra dia tsy hanam-panahiana, tsy hatahotra Jehovah Andriamanitro. Androany ataovy tsapanay Andriamanitro fa eo aminao ihany misy fialofana. Ataovy tsapanay Andriamanitra isan'andro isan'andro Tompo. Niniana zavatra lalovanay. Aza avela hampihena ny fiderana anao any anatinay izany Jesosy a. Hisandratra eo amin'ny fiainanay foana ianao. Na manga ny lanitra, na mainty ny lanitra, na avy ny orana, na mipoaka ny masoandro, na antsika mamirifiry, na masoandro mibaliaka Tompo a. Hidera anao foana izay Jehovah Andriamanitra. Hankalaza ny anaranao izay Jehovah Andriamanitra ô. Ho eo am-bavanay mandrakariva ny fiderana Anao, Jehovah Andriamanitro. Haleloia. Ataontsika hidera an'Andriamanitra ry havana. Mety nandalo tontolo andro, tontolo herinandro tsy dia nahafinaritra ianao. Fa tsy hanakana antsika izany androany. Haleloia. Nandritry ny tontolo andro. Fahasoavanao tsy nahasaraka ahy na nihazakazaka ny atoandro na nandresy ahy anafay nandritry ny tontolo andro ny maso sy ny tananao nanaraka ahy. Mila mihaona amin'Andriamanitra isika androany. Mila mihaona amin'Andriamanitra ianao. Mila mihaona aminao indray. Lasa ny saiko indray andro. Mila mihaona aminao indray. Anio aho. Anio aho. Hihira hira vaovao. Hira tsotra fanatitra am-panahy. Fiderana noho ny soa izay vitanao, indrindra moa na ianao anao, hitsaoka anao n'aiza n'aiza misy ahy. Isan'andro isan'andro mampitombo ny voa nafafy anao. Tsy alina tsy atoandro lasa hazo lehibe izy izao. Isan'andro isan'andro ny olana sy ny loza rahonanao. Lasa ny saiko indray aho. Za ko Jesosy mba tia anao. Lasa ny saiko indray andro. Za ko Jesosy mba tia anao. Tsika rehetra androany hira anio ah. Hira filam-baovao anao ah Jesosy ô. Hira tsotra. Fanatitra amin'ny fanahiko. Fiderana anao Jesosy ah. Ny fiainako foiko anao, ny hirako Sitraka sy telina. Sitraka. Jesosy ô. Indrindra moa fa ny maha ianao anao. Amen Jesosy ô. Amen. Tsaoka anao zay Tompo. Tsaoka anao. Alléluia. Amen Jesosy a. Ataontsika mba hiteny tahaka an'izany hira izany ry havana hoe Jesosy a, za hitsaoka anao na aiza na aiza misy ahy. Aza ferana ry havana malala ny fanoloran-tenanao an'Andriamanitra. Mandehana lavitra ianao. Mandrosoa ianao. Tsy vao izao ange ry havana no nisy fandringanana teto amin'ity izao tontolo izao ity e. Tantara efa nisy foana izany. Fa ny zavatra mahafinaritra, ry havana malala, rehefa tonga ny safodrano, nisy anakivalo tao navahan'Andriamanitra, ry havana malala. Anakivalo! Haleloia! Afaka nihoatra an'izany safodrano izany. Afaka velona. Rehefa nampidina avy tao Sodoma sy Gomora Andriamanitra, mbola nisy ankohonana anankiray tao tafavoaka. Dia ny ankohonan'i Lota. Tsy ringana tao amin'izany afo izany. Tsy may tao amin'izany Sodoma sy Gomora izany, fa nesorin'Andriamanitra tao. Ry havana malala, afaka ho eo amin'izany toerana izany tsika rehetrarehetra ireto androany. Ny zavatra ataonao androany dia izao. Mikambana ianao amin'ilay tena voaloboka. Ndrao ianao mieritreritra fa sampam-boaloboka ry havana, kanefa misaraka amin'ilay tena voaloboka ianao. Dia atahorana ihany ny hoavinao. Ho maina ihany ianao. Ho may ihany ianao. Fa ny zavatra atao, andao tsy hihazakazaka androany hoe Jesosy ah, akambano aminao aho. Avelao ny foko hikambana aminao Andriamanitra. Haleloia. Vao avy nankalaza ny Paska isika ry havana malala. Nihinana ny Paska ange tsika ry havana e. Tsy zavatra nataotao fahatany ange ry havana ny fihinanana ny Paska e. Mba fantatrao ve fa nihinananao an'iny Paska iny? Marika ry havana fa tafaray amin'i Jesosy ianao. Miray latabatra amin'i Jesosy izany ange ry havana malala, tsy ny olona rehetra izany e. Fa ianao, aleloia, nanakambana anao tamin'i Jesosy iny Paska nolalovanao tamin'ny heriny androany iny. Za androany te hiteny aminao aho. Afaka mandresy ianao. Azonao atao tsara ny mandresy. Aleloia. Fanaontsika androany ny teny hoe Jesosy aho. Akambano aminao aho. Aleloia. Fanaontsika androany ny teny hoe Jesosy aho ny foko sy ny fonao androany tiako hikambana. Aleloia. Tsy te hanalavitra anao aho na dia iray segondra. Amen Jesosy o. Hatramin'izao dia tsy mety afaka an-tsaiko ilay fitiavana nanekenao hamonjy ahy. Na volamena mamiratra aza Jesosy a. Na volamena mamiratra aza. Natao tambiny. Natao tambiny hanoloko azy. Tsy asoriko. Ilay rano latsaka. Ho lazaiko amin'ireo izay mandre fa nataonao izany ho famonjena. Antsika hanakambana ny fontsika amin'Andriamanitra. Hampifanakaiky antsika amin'ilay tena voaloboka. Aleloia! Amin'izao dia tsy mahita izay mahavita ny nataonao ianao tokana hiaritra ho ahy. Omena azy izay rehetra ilaiko ity, efa tsy hamonjy ilay kary zava-poana ireo tsy mahavonjy ahy. Ho lazaiko androany amin'ireo izay afaka mandre, Aleloia. Tsy hahavonjy antsika. Tsy mahavonjy ny olona ry havana ny vola aman-karena amin'izao fotoana izao a. Iarahantsika mahita izany. Fa androany izay rehetra mila an'Andriamanitra hiteny hoe ilaiko ianao Jesosy ô. Amen. Aoka mba ho iray, aoka mba ho iray hatrany hatrany. Dia ny fona sy ny foko izany. Ianao ihany no heriko ety. Ho lazaiko hatrany am-paran'ny tany. Fa ianao mpamonjiko ihany. Tsy atakaloko mandrakizay, mandrakizay, mandrakizay. Na oviana na oviana e. Haleloia. Aoka mba ho iray hatrany hatrany. Dia ny fonao sy ny foko izany. Ianao ihany no any heriko ety. Ho lazaiko hatrany am-parany Fa ianao mpamonjiko ihany. Tsy ho atakaloko na oviana. Amen Jesosy a. Tsy atakalona ianao. Aoka ho iray hatrany hatrany ny fonay. Fonay sy ianao Jesosy ô. Haleloia. Amen. Ho lazaiko hatrany am-paran'ny tany fa ianao mpamonjiko ihany. Tsy ho atakaloko na oviana. Iray foana, iray foana, iray foana, mandrakizay. Iray foana, iray foana, iray foana, iray foana. Iray foana, iray foana, mandrakizay. Iray foana, iray foana, iray foana. Iray foana. Amen Jesosy a. Andriamanitra ange ry havana tsy mandainga e. Andriamanitra ange ry havana rehefa niteny hoe satria izaho no niraiketan'ny fitiavany dia hamonjy azy aho. Ry havana, Ny olona niray-po tamin'Andriamanitra ry havana malala no vonjen'Andriamanitra avokoa ry havana. Haleloia. Tsy misy olona tia an'Andriamanitra izany ry havana avelany ho ringana eto amin'ity izao tontolo izao ity. Tsy misy izany. Araketo Jesosy ny fonao, ny fitiavanao. Atotoy ao amin'i Jesosy ry havana malala ny fitiavanao a! Aleloia! Dia ho hitanao hoe tena hamonjy anao Andriamanitra. Fotoana fanehoan'i Jehovah ny heriny izao ry havana. Fotoana fanehoan'i Jehovah ny heriny izao. Matiantoka isika ry havana malala raha mivavaka. Mivavaka isan'andro isan'andro eto tsika nefa mbola matahotra ihany. Matahotra ny zavatra atahoran'ny olona. Ry havana malala ô. Tsy harerahana ihany ve izany ry havana? Fa tiantoka ry havana malala. Fa androany. Ndao tsika hangataka hoe Jesosy ampanjakao ny fahamarinanao. Fa ny fahamarinan'Andriamanitra no hamonjy anao. Ny fahamarinan'Andriamanitra no hamonjy anao. Haleloia. Amen Jesosy malala. Amen Jesosy. Ndao tsika hijoro foana ry havana. Nino didona, nino kihatra. Tsika hijoro foana tsika, aleloia. Nankaiza ny marina, nankaiza ny rariny. Toa tsy hita intsony izany fa ny fiainana an-tany feno ankaso sy feno tomany. Miandrandra anao zahay Jeso hanasitrana hampanjaka ny famaninanao eran'izao tontolo izao. Mila anao hanome fo vaovao. Enjehina sy ankahalaina ny marina. Hosihosena, hitsakitsahina tsy ho tafarina. Na ino nihatra, na ino nitranga, ny fanantenako tsy ho foana. Fa hijoro hatrany, hifikitra mafy anilanao Amen Jesosy ô. Fikitra mafy zay Jesosy a. Haleloia. Amen. Ndao tsika hijoro. Ndao tsika hifikitra. Mijoroa amin'ny fahamarinana ianao fa ho hitanao fa ny fahamarinanao ny hahavonjy anao ry havana. Haleloia. Ny fijoroanao amin'ny fahamarinana ny hamonjy anao. Iseho ny marina, iseho koa ny rariny, raha ny teninao ry Ray no ampanjakainay, Nazava ny fiainanay, manantena anao zahay, hanasitrana, hampanjaka ny fahamarinanao, eran'izao tontolo izao, hanome aina vaovao. Enjehina sy ankahalaina ny marina, hosihosena, hitsakitsahina tsy ho tafarina, na ino ny ady, na ino ny tranga, ny fanantenako tsy ho foana, fa hijoro hatrany, hifikitra mafy anilanao foana. Amen Jesosy ô! Ianao Jeso lay fahamarinana. Mitarika ahy. Mitarika antsika amin'ny fahamasinana e! Haleloia! Hijoro izay Jesosy a! Tsika rehetra mihitsy ny tena izany androany. Amen Jesosy a! Fa ny famonjena marina dia avy amin'i Jehovah. Fiarovana mafy ho azy amin'ny andro fahoriana izy. Aleloia! Amen. Avy amin'i Jehovah ny famonjena anao. Mandehana amin'ny fahamarinana eo anatrehany. Dia hamonjy anao izy. Aleloia! Enjehina sy ankahalaina ny marina, hosihosena, hitsakitsahina tsy ho tafarina, na ino ny ady, N'ino ny na ady, ino ny na ino ny tranga, tranga, ny fanantenako fanantenako tsy tsy foana foana, Jesosy ah, fa hijoro hijoro hatrany aho, hatrany, hifikitra mafy hifikitra e, mafy anilanao anilanao foana, amen. foana, na enjehina Tsy ankahalaina ny marina na hosihosena, hitsakitsahina tsy ho tafarina. Amen Tompo ô. Na ino ny ady, na ino ny tranga, ny fanantenako tsy ho foana, fa hijoro hatrany, hifikitra mafy anilanao foana. Amen Jesosy ô. Haleloia! Haleloia! Mino aho fa natanjaka ny fonao tao anatin'izany hira izany ry havana. Na ino kihatra ry havana malala. N'ino nitranga ry havana malala. Tsisy mihemotra eto ry havana. Tsisy miala eto. Haleloia! Amen. Fotoana mihitsy izao ry havana malala hitenenanao an'izany. Hatramin'izay ary ianao nivavaka ry havana nefa toa ohatry ny netinety ihany, mbola tsisy tsisy areti-mandringana, tsisy loza marobe tahaka an'izao. Maika fa amin'izao fotoana izao ry havana. Izao mihitsy ny fotoana hitenenanao an'izany hoe Jesosy a, za tsy hiala aminao fa za hijoro foana. Tazony ny fahamarinanao ry havana malala, fikiro mafy, aza avelanao hiala. Aza avela hiala ry havana malala ny satroboninahitra ao a! Fa ny fahamarinana ange ry havana ny satroboninahitra e! Nahavita ny fihazakazahana izy hozy ny baiboly, indro tehirizina ho azy ny satroboninahitry ny fahamarinana, aleloia! Eny aminao io satroboninahitra io, aza avelanao hiala! Fa io ny hamonjen'Andriamanitra anao. Tian'ny devoly atao isan'andro manala an'iny ry havana, fa amin'ny fotoana miala ny satroboninahitra eny aminao, hanana ny fahefana ianao. Ndao tsika hiteny androany hoe Jesosy a, Tu veux tazony apprendre izay. la guitare, mais tu ne sais pas où commencer? Tazony izay Jesosy. Tazony isan'andro isan'andro. Fikiro, aleloia. Tsy moramora ny miakatra any an-danitra, tsy moramora ny fiainan-danitra ry havana. Isaorana Andriamanitra ianao mbola omen'Andriamanitra tombony ianao ahafahanao manomana an'izany androany. Amen Jesosy. Raha tsy miarina tsara, mety ho lena. Raha tsy mialoka tsara, ka miambena fa tampoka ny lera tsy miera aminao. Tsy moramora ny lalana tsara teo Isika miaina eto an-tany, ny tany malama ihany. Mety hianjera raha tsy mihazona tsara, mety ho lena raha tsy mialoka tsara, ka miambena fa tampoka ny lera tsy miera aminao. Tsika rehetra androany teny an-tazony ah. Tazony aho Jesosy ô, tsy hiala aminao. Arovy aho Jesosy ah. Jesosy ô, fa mialoka aminao. Fa ny eo an-tananao irery no tsisy arombaka ahy. Ka tano mba ho anao mandrakizay. Tsy moramora ny lalana tsara teo ahy. Tsika miaina eto an-tany, ny tany malama ihany. Mety anjely tsika, raha tsy mihazona tsara. Mety ho lena ange, raha tsy miaritra tsara. Ka miambena fa tampoka ny lera tsy milamina. Tazony aho Jesosy o, tsy hiala aminao. Arovy aho Jesosy, arovy aho Jesosy o, fa mialoka aminao. Fa ny eo an-tananao, eo ihany tsy misy marombaka. Haleloia. No tsisy arombaka ahy, ka tano mba ho anao mandrakizay. Tazony ahy. Samy miteny mafy, arovy ahy. Fikirao e. Amen, Tompo. Fa mialoka aminao. Fa ny eo anilanao irery ihany Jesosy. Eo an-tananao ihany no fantatro fa tsy misy faharombaka. Haleloia. Ka tano mba ho anao mandrakizay. Amen. Azony aho Jesosy ô, tsy hiala aminao. Arovy aho Jesosy ô, fa mialoka aminao. Fa ny tananao irery no tsisy arombaka ahy. Ka tano mba ho anao mandrakizay. Tazony aho Jesosy ô, tsy hiala aminao. Arovy aho Jesosy ô, fa mialoka aminao. Fa ny eo an-tananao irery no tsisy arombaka ahy. Ka tano mba ho anao mandrakizay. Azo antoka ry havana malala. Azo antoka ny eo an-tanan'Andriamanitra fa tsisy arombaka. Za koa nefa te hiteny aminao fa tsy misy fa tsy eo intsony izao no tsy misy marombaka. Ry havana malala. Tsy afaka hampanantena anao niniana intsony ry havana. Tsisy olona afaka hampanantena anao niniana intsony ry havana malala. Fa ny zavatra azonao ampanantenana anao androany dia izao. Eo an-tanan'Andriamanitra no tsy misy marombaka. Aleloia. Eo no mahatsara antsika rehetra. Eo no azo antoka indrindra. Ary eo no itaomanay anao isan'andro isan'andro. Eo no itaomanay anao isan'andro isan'andro eto amin'ity fandaharana ity. Haleloia. Hatramin'ny vao nanomboka ry izao fandaharana Andramoka izao izao dia tsisy atao afa-tsy mitaona anao eo am-pelatanan'Andriamanitra. Tsy misy marombaka ianao. Andao tsika hanana toky androany. Andao tsika androany hahery. Aleloia. Hitenintsika androany hoe arivo arivo. Lavo. Dia tsika ry havana. Hijery maso fotsiny tsika. Aleloia. Haleloia. Izay mitoetra miafina. Mankatò ny avo indrindra. Manamasina azy. Eo ambany elatrao, eo ambany elatrao, Andriamanitra mahery. Izay mitoetra miafina eo amin'ny fanatrehanao, mankatò ny Avo Indrindra. Manamasina ny anarany. Haleloia. Eo ambany elatr'Andriamanitra ny toerana misy antsika ry havana malala. Andriamanitra mahery. Arivo arivo ny lava. Raha tsy mifofo ny aina Teneno mihitsy androany hoe tsy hakasika ny faritany. Aleloia. Farito ny faritaninao. Aleloia. Fenanonenako Arivo arivo ny lava Raha tsy mifofo ny aina Tsy hakasika Tsy hakasika Tsy hakasika. Tsy hakasika anao. Tsy hakasika ny ankohonanao. Aleloia. Nilazaiko ny ahy. Nilazaiko dia ny Tompo no hany fiarovako e. Andriamanitra natokisako sy inoako. Nanampy azy tamin'ny fandrika aza tsy misy atahorako e. Andriamanitra natokisako sy inoako. Haleloia! Marivo arivo lavo manodidina ahy, Ilay ratsy mifofo ny aina manao izay hampitsingidina e. Tsy hakasika, tsy hakasika, ilay fefena nonenako e. Nolazaiko ny adin'ny Tompo. Nolazaiko dia ny Tompo no hany ihany fiarovako e. Andriamanitra, itokisako sady inoako e. Fanampiazana. Tsisy atahorako. Toerana miafina. Haleloia. Misy ny fanatrehanao. Eo no fonenako e. Ambany elatrao. Haleloia. Toerana miafina io. Haleloia. Fanatrehan'Andriamanitra any anatinao any tsisy mahita. Ny olona tsy mahita an'io fa ny fahavalo mahita ry havana malala. Ny devoly mahita. Ny fanahin'ny fandringanana ry havana no nahita ny ra teny amin'ny tolam-baravaran'ny Israely fa tsy ny Egyptiana. Tsy hitan'ny Egyptiana akory hoe misy ra ange ilay tolam-baravarana. Fa ny fanahin'ny fandringanana niala avy any. Iny no nahita ry havana. Tsy afaka nanao inona na inona. Aleloia. Vao mahita an'iny ra iny dia miala. Tsy mahakasika ny zanak'Israely. Za androany te aminao. Tsy manina raha tsy mahita anao ny olona. Fa ataovy mahita anao Andriamanitra ry havana. Any amin'ny takona indrindra any. Any amin'ny toerana tsy eritreretina any mihitsy. Ataovy hitan'Andriamanitra fa an'azy ianao. Ny fanahy ratsy ange ravana mijery anao isan'andro isan'andro e! Fa Andriamanitra koa te hanisy soa anao isan'andro isan'andro. Ataontsika ity raha anankiray mahafinaritra be ity, manompo masoko eny eny an-tendrombohitra avy aiza ny famonjena ahy? Ny famonjena anao, ry havana malala, dia tsy avy aiza fa avy amin'i Jehovah Mpanao ny lanitra sy ny tany. Aleloia! Tsisy famonjena ho anao eto amin'ity izao tontolo izao ity. Sahako ny miteny aminao. Fa tsy misy. Fa avy amin'i Jehovah ny famonjena antsika rehetra rehetra ireo. Aleloia. Amen, Jesosy. Haleloia. Misaotra Jesosy. Haleloia. Samy hanompo ny masontsika eny an-tendrombohitra isika. Haleloia. Amen, Jesosy. Manompo ny masoko. An-tendrombohitra vao avy aiza moa ny famonjena? Manopy ny masoko an-tendrombohitra vao avy aiza moa ny famonjena? Famonjena avy aminao. Haleloia. Fitahiana antsika. Haleloia. Faneseko avy aminao Jesosy ô. Famonjena avy aminao. Famonjena avy aminao. Fitahiana koa avy aminao. Haleloia. Faneseko Jesosy a. Avy aminao. Haleloia. Tsy aiza tsy aiza ny famonjena anao a. Fa avy any amin'i Jehovah ny famonjena anao. Ary Jehovah manana rendez-vous aminao androany. Haleloia. An-tendrombohitra vao avy aiza moa ny famonjena? Voadidina Davida tamin'izany fotoana izany. Manopy ny masoko any an-tendrombohitra vao Haleloia. avy aiza moa ny famonjena? Tsika rehetra. Famonjena avy aminao. Fitahiana anao avy amin'Andriamanitra e. Ny fandresentsika ry havana malala ao amin'i Jesosy. Haleloia. Famonjena avy aminao. Fitahiana. Tsy avy aiza tsy avy aiza fa avy ao amin'ny Andriamanitsika ry havana malala ny famonjena anao. Haleloia. Ok ianao mbola hanam-pifaliana foana amin'izao fotoana izao. Fa Davida nanam-pifaliana tany anaty zohy. Davida nanam-pifaliana tany anaty harambato rehetra rehetra tany ry havana malala. Nisy fotoana ary namaky lohasaha aloky ny fahafatesana Davida fa mbola tany anatin'ny tanin'ny fiderana an'Andriamanitra. Haleloia! Amen Jesosy. Avy aminao daholo izany Jesosy ah. Alléluia. Amen. Famonjena antsika e. Avy ao an-danitra. Fitahiana anao avy any an-danitra ry havana. Fandresenao tena avy any an-danitra io. Aleloia. Aleloia. Alléluia. Alléluia. Mila ampianarina mifaly ireto mpiaraka amintsika ireto mampionona. Satria izao ry havana malala, misy fotoana ny olona rehefa mandalo olana dia miala ka miala hatramin'izay rehetra rehetra izay ny zavatra rehetra izay nomen'Andriamanitra azy hatramin'izay, fifaliana, ny fiadanana, ny fitsaharana. Tsia ry havana malala, izao mihitsy ahitana anao an, fa mpivavaka ianao. Mahaiza mifaly eo anatrehan'ny zava-mitranga. Manàna finoana fa Andriamanitra lehibe ny Andriamanitra ivavahantsika. Haleloia! Eo ary! Lehilahy mahery, lehilahy mahery ny toriana eto, aleloia. Lehilahy mahery ny ivavahantsika, amen Jesosy. Haleloia! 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 Aza adino fa ao anatin'ny andro firavoravoana isika, aleloia. Mamara antsika amin'izao fotoana izao. Haleloia! Izy izy mpanjaka tompon'ny lake Izy raha sendra mandalo ory ny fahavalo Eo ary tsika rehetra. Lehilahy mahery tompon'ny hery izy no anay Lehilahy malaza tompon'ny lake mpanjakanay Amen. Lehilahy mahery tompon'ny hery izy no anay Haleloia. Lehilahy malaza tompon'ny lake mpanjakanay Amen. Asandrato ny Andriamanitrao ry havana malala. Haleloia mahery, haleloia. Zovy zovy ty lehilahy mandalo amin'ny tanàna Iza ary le mandalo amin'ny tanàna? Mandalo amin'ny tanànanao Jesosy amin'izao fotoana izao. Malaza amin'ny fakakana Jesosy tsika izany e! Haleloia. Izy izy mpanjaka tompon'ny lake Izy sendra mandalo ory ny fahavalo Ory ny fahavalo. Haleloia. Lehilahy mahery tompon'ny hery izy no anay Lehilahy malaza tompon'ny lake mpanjakanay Lehilahy mahery tompon'ny hery izy no anay Lehilahy malaza tompon'ny lake mpanjakanay Dera sy laza ho anao e Hery sy haja mandrakizay. Dera sy laza ho anao Jesosy. Haleloia. Lehilahy mahery tompon'ny hery izy no anay Lehilahy malaza tompon'ny lake mpanjakanay Lehilahy mahery tompon'ny hery izy no anay Lehilahy malaza tompon'ny lake mpanjakanay Dera sy laza ho anao e Hery sy haja mandrakizay. Mandrakizay Dera sy laza ho anao e Lehilahy mahery. Lehilahy mahery tompon'ny hery izy no anay Zany ange Jesosy tsika namana e. Lehilahy malaza. Lehilahy mahery, tompon'ny hery, izy nanao. Lehilahy malaza, tompon'ny lahy, mpanjakanay. Haleloia. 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 Mahery ny Iray farany Andriamanitsika. ary an. Mahery ny Jesosintsika. No hira farany tsika mialohan'ny hidirantsika amin'ny tenin'Andriamanitra ary amin'izao fotoana izao e. Haleloia. Haleloia. Hanao hira farany tsika an, dia aorianan'izay an dia hihaino tenin'Andriamanitra tsika. Mbola mitohy ny fiderana antsika rahariva ho an'ny ankizy ato anatin'ny groupe an. Hira mahafinaritra be matoa elaela a. Haleloia. Ndao ary. Ao ary. Tenintsika androany fa lehibe ny Andriamanitsika. Haleloia. Amen. Haleloia. Izy momba anao, momba antsika. Tsisy mampanahy. Ny ho avina efa assuré. Lehibe ny Andriamanitsika e. Izy momba anao. Tsisy Haleloia. mampanahy. Ny ho avintsika efa assuré. Haleloia. Haleloia. Tsika rehetra tena lehibe ny Andriamanitra. Izy momba anay. Tsisy mampanahy. Ny ho avinay. Efa assuré. Lehibe ny Andriamanitra. Izy momba anay. Tsisy mampanahy e. Mivakomantsika indray tenin'Andriamanitra aorianan'izany hira mahafinaritra be izany. Aleloia. Haleloia. Jesosy any, Jesosy any. Alléluia. Lehibe ny Andriamanitrao a. Haleloia! Mahereza ianao an! Faly miaraka aminareo eto androany anatin'izao fotoana sabata izay iarahantsika ao anatin'izao fotoana mamy an! Fotoana mamy foana moa ny sabata, fotoana mamy foana moa ny andro sabata amin'izao fotoana izao ry havana malala. Dia ho tahian'Andriamanitra anie isika tsirairay avy ao anatin'izao fotoana izay ahafahantsika mifandray amin'ny alalan'izao fandaharana izao indray dia ny fotoana izay ahafahantsika mitandrina indray ny andro sabata amin'ity androany ity. Faly izay miaraka aminareo ary matoky sy mino, matoky sy mino fa mahery ianao raha miaraka aminay eto androany. Tena marina moa tsika rehetra miaraka amin'i Jesosy, haleloia. Dia za matoky sy mino fa hifampahery eto tsika amin'ity androany ity. Mialohan'ny zavatra rehetra aloha dia miarahaba antsika rehetra izay tratra antso androany an. Miarahaba antsika rehetra izay tonga soamatsara eto indray amin'ity androany ity ary za dia rahabanao manokana manao hoe Tsy tongatonga fotsiny eto ianao raha androany ianao vao miaraka aminay eto dia tena te hiteny aminao mihitsy aho fa tsy tongatonga fotsiny eto ianao ary tsy kisendrasendra ny hatongavanao eto an, fa tena misy raharaha ilan'ny Tompo anao. Haleloia. Mety mbola tsy nanandrana an'izany angamba ianao hoe tontolo andro an, mivavaka fotsiny an, midera an'Andriamanitra fotsiny an, dia andramo izany androany an, fa za matoky sy mino an, fahasoanao aho izany. Haleloia. Andao ary tsika milohan'ny zavatra rehetra aloha dia andao tsika hivavaka ho an'ny izao fandaharana izao. Andao tsika hivavaka ho an'ny tenin'Andriamanitra. Mino aho fa efa nahery ianao tao anatin'izay fotoana nirahantsika tao anaty fiderana izay an. Fa za koa matoky, Aleloia, fa mbola hery koa ianao an, ao anatin'izao an, toriteny an, izao izay tena herin'ny fotoam-bavaka ry havana malala. Hivavaka isika ary an, amin'izao fotoana izao. Misaotra anao Jesosy satria tonga indray ny fotoana androany fampaherezana eto ao aminao. Matoky sy mino aho Jesosy. Matoky aho Tompo malala. Aleloia. Amboarintsika vetivety aloha. Dia hivavaka isika amin'izao fotoana izao. Miala tsiny fa nisy tsy nety kely an. Dia hivavaka aloha tsika ary an, hanomboka ny fotoana eo am-pelatanan'Andriamanitra. Misaotra anao Jesosy satria Tonga eto indray ianao amin'izao fotoana izao. Ary fantatray fa manatrika anay eto ianao amin'izao fotoana anio izao. Fantatray Jesosy fa manatrika anay eto ianao amin'ity anio ity. Ary tena mila ny fanatrehanao tokoa izahay. Mila ny fanatrehanao ny tsirairay avy Jesosy malala. Tena ilainay mihitsy le tananao amin'izao fotoana izao Jesosy a. Hampahery anay. Hampionona anay. Hikarakara anay. Androany Jesosy a. Tena ilainay mihitsy. Izany fanatrehanao izany. Ilainay mihitsy Jesosy ianao eto an. Ny tananao hikasika anay tsirairay avy. Ilainay mihitsy ny fanatrehanao amin'ny lafiny rehetra Jesosy. Aoka hitombina tsara ny ara-panahinay amin'izao fotoana izao. Aoka tena hitombina tsara mihitsy ny ara-panahinay Jesosy amin'izao fotoana izao. Dia tena hifantoka mihitsy izay androany. Hifantoka aminao. Hifantoka amin'ny fandresena izay noraisinao. Hifantoka amin'ny filazantsara Jesosy a. Satria ilainay izany amin'izao fotoana anio izany. Misaotra betsaka Jesosy a. Ary matoky sy mino aho Jesosy fa n'iza n'iza niditra teto mety reradreraka dia matoky aho fa hahery izany olona izany. Jesosy ô, apetrao ety am-bavako ny teny. Na amin'ny alalan'ny na amin'ny alalan'ny hira, na amin'ny alalan'ny toriteny. Ô Jesosy a, tena mangataka aminao ny mpanomponao. Mitenena ianao amin'izao fotoana izao. Mitenena ianao amin'ny fomba izay tsy takatry ny saina Andriamanitra. Ka tsy ho teny ihany no ren'ny olona. Tsy fe tsy ny teny izay aloaky ny vavako fa tena teny avy aminao. Ianao mihitsy no miteny. Ianao mihitsy no mitenena androany Jesosy a. Ampahery ny olona amin'izao fotoana izao. Ao anatin'izao fotoana mety mampitoditodika, mampierikerika Jesosy. Mangataka amin'ity androany ity hoe miasà mahery ianao fa fantatro fa hainao atao izany. Raha misy olona amin'izao fotoana izao Jesosy a, anaty fahoriana, mety anaty aretina, izay mbola velona ka mandre an'izao teny izao, dia ianao hanangana izany olona izany. Raha misy ny olona manam-pahoriana Amin'izao fotoana izao, dia Ianao Jesosy ilay balsama manasitrana, hikasika ny fon'ny olona tsirairay avy, dia hanasitrana ny olona, hanasitrana ny alahelo hamafa ny ranomaso, amin'ny alalan'ny Tenin'Andriamanitra. Devoly sy ny Satana kosa dia faritra amin'ny ranao tsy afaka hanelingelina izao fotoana izao na amin'ny lafiny inona na amin'ny lafiny inona. Haleloia. Amen. Anao hira iray tsika hifampaherezantsika mialoha ny zavatra rehetra. Hoy Andriamanitra aminao hoe, Ahy ianao ka tsisy rombaka anao eto an-tanako. Tsy foiko ianao satria zanako. Mahereza ianao. Ireo latsalatsa mahazo Raha misy torohevitra tsara lehibe, azo amin'ny ray. Ny fomba fijerinao. Fanao ny tsara Jesosy. Lehibe ny Andriamanitsika raha Zava-drehetra hainy atao. Tsy hay tohaina ny heriny. Amen Jesosy a. Arivo mahery. No manodidina anao. Tsy maintsy ho tafita ianao. Aleloia. Tsy maintsy tafita ianao. Tsy maintsy tafita ianao. Aleloia. Aza sainina intsony zay rehetra lasanao taloha Fa izy anao zava-baovao Aza hadinoina ny fitiavany tsy manam-paharoa Ilay nihaza nafoanao. Amen Jesosy a. Ianao ange ka tian'Andriamanitra. Aza adinonao izany. Aleloia. Tsy maintsy ho tafiditra ianao. Aleloia. Tsy maintsy ho tafiditra anao. Oh, tsy maintsy ho tafiditra anao. zany tsy maintsy tafita e! Aleloia! Zay no ifampaherezantsika eto androany. Aleloia! Ny ifampaherezantsika eto androany dia zao an, teneno ny tenanao, za aloha dia tsy maintsy tafita. Aleloia! Tsy maintsy tafita ianao satria izao, ny Andriamanitra mitantana anao dia Andriamanitra efa zatra mahatafita olona. Aleloia! Io izany tsy hoe ianao ny expérience an'Andriamanitra voalohany eo amin'ny fitantanana olona anaty olana. Na hoe ny firenentsika malagasy an, no ao anaty, no voalohany indrindra ho tantanin'Andriamanitra satria tratran'ny areti-mandringana. Zao no nampaherezako ny ankizy rehefa tao anaty tao anaty commencement teo hoe hitanareo an, tena mafy, mafy aloha zao ny ady e, aleloia, tsy hoe aleloia fa tena mafy, tena mafy ny ady ny mandalo any Madagasikara amin'izao fotoana izao ary na dia izay izao ary misy namana akaiky vao nodimandry tamin'ny maraina io ary ankehitriny raha misy ao aorianao fianakaviana, namana sy tapaka Ary ny Tompokolahy Olivier Randriatiana, izay DG an'ny Havana, izay namana akaiky, tahaka ny solona solona rain'i Mampionona mihitsy, tahaka ny anadahin'i Mampionona ray tam-po, dia mampahery ny fianakaviana manontolo. Mampahery an, mampahery anareo an, amin'izao fahalasana ny zokilahintsika izao dia mirary fiononana ho an'ny fianakaviana manontolo. Dia ny faniriantsika Malagasy moa rehefa ohatr'izao dia hoe ho lasan'izay ny ratsy rehetra ary ny androntsika sisa rehetra dia izao andao apetrakitsika eo am-pelatanan'Andriamanitra fa izay ny lahatra dia mahaiza mionona dia aza misosokalahelo intsony an ry izy mianakavy. Araka ny teniko teo hoe mafimafy an ny zavatra izay lalovan'ny Malagasy amin'izao fotoana izao. Tamin'ity herinandro ity aho no naheno hoe Tao amin'ny gazety anankiray mpiseho isan'andro ao Madagasikara izay fandefasana ireny filazana manjo ireny, hatramin'ny nisian'io gazety io, dia tamin'ity herinandro ity no betsaka indrindra ny pejy natokana ho an'ny filazana manjo. Izany hoe matoa misy ny filazana manjo dia nisy ny manjo, matoa misy ny faire part dia misy ny maty, ary dia tsapa tokoa hoe mavesatra dia mavesatra ny fahoriana izay ianjadiana tsy ny Malagasy irery aloha fa ny Malagasy no fantatritsika dia ny Malagasy no tsika Malagasy no hifampahery ka zao nefa tiako ampaherezina anareo ny areti-mandringa Na dia ny tanaka voafidy Andriamanitra aza dia tratran'ny areti-mandringana. Tany an-tany efitra ny zanak'Israely nokakerina rano dia be dia be ny maty. Eny fa na tamin'ny andro nitondran'ny lehilahy anankiray izay tena mpanjaka nankasitrahan'Andriamanitra indrindra aza, dia i Davida mpanjaka izany, dia tratran'ny areti-mandringana ny olona. Dia be dia be mihitsy ny maty. Fa zao ry havana malala, be dia be ny maty fa be dia be koa ny mbola velona. Ary nisy velona be dia be tao. Te hampahery anao aho zany. Aza miraviravy tanana ianao. Raha mahita ny olona maro mety lavo eo akaikinao, ho tanteraka aminao ny salamo faha 91, ianao hijery maso fotsiny. Hijery maso fotsiny ianao. Ary averiko satria herintaona ohatrohatry izao a, no mba nizarantsika an'ilay herintaona ohatrohatry izao mihitsy, no nizarantsika ny tenin'Andriamanitra, dia ny salamo faha 91 raha tadidinareo. Dia novakiako taminao manontolo aho, novelabelariko taminao manontolo tamin'izany fotoana izany, ny salamo faha 91. Dia fotoana izao tokony hiverenanao hijery an'izany. Fa na dia hisy arivo lavo aza eo amin'ny ilanao an, dia iray alina eo ankavananao, dia tsy hihatra aminao izany. Aleloia! Tsy hihatra aminao izany. Hijery maso fotsiny ianao ny tenin'Andriamanitra ka ho hitanao ny hamaliana ny ratsim-panahy. Manana finoana. Ny mifikitra amin'Andriamanitra ny atao rehefa ohatr'izao. Ny fifikirana amin'Andriamanitra ry havana malala dia izao, eto an-tany ianao an, Tahiana. Miala eto an-tany ianao an, fantatrao ny alehanao. Fa mila miaraka amin'Andriamanitra ianao. Raha tsy miaraka mandeha amin'Andriamanitra ianao amin'izao fotoana izao, dia sady tena tsy hanana toky ianao eto amin'ity tany ity an. Tsy hitanao intsony izay tokony haleha, hampatahotra anao daholo ny zavatra rehetra rehetra, indrindra indrindra amin'ny fotoana Hiala eto ianao, mampatahotra mandrakizay mandrakizay izay zavatra izay. Fa ny tsara indrindra, eto an-tany ianao miaraka amin'Andriamanitra, raha miala eto ianao dia mbola hiaraka amin'Andriamanitra ihany koa. Koa dia samia mahery, samia tahian'Andriamanitra. Isika rehetra rehetra. Hiezaka isika amin'ity herinandro ity hijery tsika fotoana anankiray, fotoana iray ahafahantsika manao vavaka manokana indray tahaka ny tamin'ny herintaona dia nanao vavaka manokana angataham-pitahiana sy fiarovana androahantsika ny aretina amin'ny fianakaviantsika, amin'ny manodidina antsika, ny ray tampo amintsika, ny havana akaiky rehetra rehetra. Ny havana lavitra sy ny mpiray fana sy ny mpiray tanindrazana moa dia efa isan'andro isika mivavaka ho an'ny firenena. Isan'andro isika efa mivavaka ho an'ny firenena ary ny mampalahelo ange ry havana malala dia izao e, isika mivavaka ho an'ny firenena, ny firenena anefa indraindray an, mbola anaty fanompoan-tsampy, tsy mety miala, tsy mety mafoy amin'ny fanompoan-tsampy. Dia ahoana izany ry havana malala? Ka hanao vavaka spécial tsika, tsy ho an'ny firenena satria firenena efa isan-kalina tsika mivavaka ho an'ny firenena, fa hitady fotoana tsika amin'io herinandro io ahafahantsika manao vavaka spécial ho an'ny fianakaviana fotsiny. Ho anao, vadinao, ny zanakao, ny ray tam-po aminao, ny ray aman-dreninao, akaiky kely daholo izany, manao vavaka ho an'ireo tsika. Ary mbola tazomiko foana ny teniko, ampaherezako anao, fa tsy hisy amintsika ireto anie ry havana, hoe olona akaiky antsika ao am-pontsika tena hoe ray tam-po anie sanatria na ny fisarahana tany tsy maintsy hisy ny ray aman-drenintsika efa antitra tsy maintsy ho avy foana ny fotoana hialan'ireny fa mba tsy ho amin'izao aretina mandringana izao an, april dia april izany hoe maty androany dia alevina rehefa avy eo na alevina rahampitso. Tsisy fotoana akory hifampaherezana, tsisy fotoana akory hifamafana ranomaso. Hivavaka tsika tena, hetsika am-bavaka izay fotoana izay, mba hisy fotoana ahafahantsika manao an'izay hoe vavaka tena spécial fotsiny an, ho an'ny ankohonantsika, ho antsika sy ho an'ny ankohonantsika. Fa za tazoniko ny teniko e, hatramin'ny herintaona ka mandrak'ity ny androany, amin'ny anaran'i Jesosy an, tsy misy amintsika ireo mifankahita lava ireo ho lavon'izany. Ianao io koa mbola hivavaka ho an'ny ankohonanao, dia noho ny aminao, Dia ho arovan'Andriamanitra hatramin'ny ankohonanao. Ho vonjeny ianao sy ny ankohonanao satria ianao mivavaka. Eny ary e! Hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra ary tsika mikasikasika an'izany. Araka ny teniko taminao teny, ny zavatra tsara indrindra amin'izao an, rehefa anaty olana ianao, dia ny zavatra tsara indrindra dia izao ianao miaraka amin'Andriamanitra. Ianao mifikitra amin'Andriamanitra. Ianao miara-mandeha amin'Andriamanitra. Eo akaikin'Andriamanitra eo misy ny zavatra rehetra, misy ny fiarovana eo, misy ny misy ny fitahiana eo, misy ny fahasoavana eo, misy ny fiadanana eo, manodidina an'Andriamanitra eo daholo izany rehetra rehetra izany. Eo amin'ny seza fiandrianan'Andriamanitra misy loharano miboiboika tsy mety ritra. Aleloia. Izay nifanena tamin'i Jesosy nomeny an'io loharano io daholo. Ilay vehivavy teo amin'ny fatsakana nomeny an'io loharano miboiboika tsy mety ritra io. Dia tsika, fiarahantsika amin'Andriamanitra no ananantsika an'izany zavatra, Aleloia, loharano miboiboika izany. Andao tsika hijery ny tenin'Andriamanitra. Androany aho hampianatra anao an, teny fohy fotsiny ny vakintsika androany, fehezanteny anankiray, any amin'ny bokin'i Amosa. Any amin'ny bokin'i Amosa, toko fahatelo, andininy fahatelo. Fohy dia fohy izany. Bokin'i Amosa. Any akaikikaikin'ny faraparany an, any amin'ireo mpaminany kely any amba- any anelan'i Joela sy Obadia. Eo anelan'i Joela sy Obadia zany Amosa izany. Amosa toko fahatelo andininy fahatelo izay miteny mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy, Ho tafara-dalana va ny roa raha tsy efa nifanaiky? Aleloia. Ho tafara-dalana va ny roa raha tsy efa mifanaiky? Tsy misy olona zany tafara-dalana izany raha tsy efa mifanaiky. Ianareo mivady ireo tsy tafara-dalana ireo tsy efa mifanaiky. An? Mifanaiky? Miaraka zany tsika. Aza mba miarakaraka foana aman'olona izany fa ataovy mifanaiky tsara aloha hoe ahoana tsika ireto. Inona ny tanjontsika? Ahoana ny amintsika? Raha nareo vehivavy no tena tenenina amin'izany. Sarotra be zany tafarafara-dalana zany nefa tsy fantatra akory ny zavatra aleha. Fa mila mifanaiky. Mila mifanaiky. Miresaka milamina tsara. Aleloia. Fantatra tsara ny tanjona ho aiza tsika ireto. Satria hiara-dalana. Ary rehefa hiara-dalana dia mila mifanaiky tsara. Tsy tafara-dalana zany, mety tafaraka kely amin'ny fotoana fohy ny olona roa, fa tsy tafara-dalana zany raha tsy mifanaiky aloha. Mifanaiky izany amin'ny lafiny rehetrarehetra izany. Fantarinao le olona, mety aminao ve le olona, mety aminy ve ianao, mifanaiky ny hiaraka, na dia fantatra ary hoe tsy misy tanteraka, fa mifanaiky. Hitan'ilay olona daholo ny hatsaranao rehetra rehetra dia manaiky izy. Fa hitanao koa ny faharatsiany rehetra rehetra fa mbola tianao ihany izy. Satria ianao koa mahafantatra fa ianao koa be dia be ny zavatra tsy mety hitanao amin'io olona io. Hitan'io olona io aminao. Fa mbola manaiky anao ihany izy na dia izany aza. Na dia ohatran'ny misy toetra tsy mety izay tsy dia tiany izay ianao fa mbola miaraka ihany, mifanaiky, mifanaiky izany dia izao, mifanaiky, mifandray, mandray an'ilay olona amin'ny maha izy azy. Ka aorian'ny ahitanao azy, tapa-kevitra ianao fa mety aminao izy. Dia miaraka amin'izay. Any maharatsy ny vady atolotra. Tsy fantatrao akory izy fa tsy maintsy ekenao fotsiny. Fa eto ny mifanaiky dia izao, mifankafantatra. Mila miara-dalana. Fa mila mandeha lavitra. Mila mifampitantana. Fa mila mifankahalala. Ny ankabetsahan'ireny olona rehetra mora misara-panambadiana ireny izao tsy nifankahalala akory ary tsy niezaka ny hifankahalala ary tsy niezaka ny hifanaiky. Be dia be ny olona taitaitra. Ary za dia miteny foana ny ahy rehefa mba mba manoro hevitra ny zandry kely ireny aho. Aza mba manao an'izany mihitsy nareo olona hitanareo iray iray volana roa volana na mbola herintaona ary dia vadiana. Herintaona izany ry havana mbola afaka surtout hoe zara raha mifankahita an, mbola afaka anafenana zavatra be dia be izany. Herintaona izany amiko antonony, limite izany raha olona hivady miaraka herintaona. Fa ireny hoe miaraka iray volana roa volana Aza mier aza aza gaga nareo raha sanatria ao anatin'izany iray volana roa volana telo volana herintaona koa dia efa hitanareo fa tsy milamina io zavatra io dia eretana mandramaty amizay satria an! Zay nge ny problème ry havana e! Fantatrareo tsara fantatritsika tsara fa raha ny tena ara-baiboly tsy tokony hisaraka ny olona raha tsy noho ny fijangajangana ihany fa ny olana nefa indraindray na tsy noho ny fijangajangana aza misy toetra tsy ifampanekena ao dia lasa hazo fijaliana ny fanambadiana. Hazo fan, hazo fijaliana ny fanambadiana. Za rehefa miteny anareo, mba mananana anatra ny zandry kely, de zao, jereo tsara aloha le olona hum. Ny manao firaisana ara-nofo alohan'ny fanambadiana no tsy azo atao sy fahotana, fa ny miaraka amle olona, mifankalala amle olona, azonao atao tsara. Azonao atao tsara. Haingon-trano aza ry havana jerenao tsara mihitsy, ampitovianao tsara mihitsy ny entana vidianao. Mainka ve ry havana fa vady Tsy hoe vidiana akory ny vady fa jereo tsara dia mifaneke tsara. Za nge ka ohatr'izao e! Ampotray ny marina momba anao. Aza manao zany hoe mindrana tomobilin'olona ianao mba hiarahanao amin'iny olona iny fa raikitra ny mariazy alain'ny olona ny tomobiliny eo ianao vao te hisaraka. Aza sodokan'ny hoe complet cravate fa fantaro aloha aiza io olona io. Izy io olona io. Aleloia! Mila mifankahalala ry havana malala a! Fa tsy tafara-dalana izany nareo raha tsy mifankahalala tsara. Dia mifanaiky. Za ange raha na, za ange tena, zao ange ny karamako, zao fotsiny ange ny karamako e! Toy izany hoe zao e, tsy maninona izany fa zao, hiara-hiotra amin'ny fiainana tsika. Fa ianao tsy maintsy tafita, tsy maintsy tafakatra grade ianao ry dada fa an! Fa hoe afenipena amin'ny voalohany aloha tsy maintsy tsy tonga de misy amintsika ange rehefa vao hananina an! Atao daholo ity fihetsiketsika kely isan-karazany ity e! Mba hambabo kosa ianao, hambabo olona ianao an! Ataonao ze mety. Tsy mbola nisy angamba olona hoe hiaraka aminà vehivavy na hiaraka aminà lehilahy dia ny liste ny zavatra ratsy rehetra any aminy tonga dia manahoana hoe zahako le hitanao tamin'ny facebook eka reto daholo ny liste ny trosa za nge nanan'olona trosa maromaro aho io e dia za io nge tena marina mandaingalainga izay aho dia hum fa maninona amin'ny voalohany aloha tsy maintsy ary izay no ilana ahafantarana ny olona Dia miha fantatrao tsikelikely an! Ary ve izy ity tena ohatr'izao e! Fa zao anefany ohatran'ny mety amiko ihany izy. Tsy maninona io e! Haleloia! Ho tafara-dalana izy manao an'io. Tianao ihany le olona na dia io ary misy zavatra hitanao tsy mifanaraka aminao. Fa ianareo mila miara-dalana. Fa tsy ho tafara-dalana. Tsy ho tafara-dalana raha tsy mifanaiky tsara. Haleloia. Zay zao Jeso mampionona ny vady io an. Tamin'izany dia mifanaiky tsara. Hivady aho. Manana tanjona aho. Za zany zao ry havana malala, ary za koa manoro hevitra anareo vehivavy fa le miaraka ela loatra koa tsy mety an! Hoe fito taona hiaraka eo foana tsy handroso n'inona, za za tamin'ny niaraka tamin'i Mampionona tena nomeny pression kely aho tamin'izay, za zany ndrendrey mbola miarakaraka eny, mahafinaritra mantsy le miarakaraka eny, mbola tsy manao an'izany mariazy zany fa nefa miaraka. Fa niaraka elaela kely, teneniny aho tamin'izay tanaty, nandeha restaurant zay tamin'izay, nomanina mihitsy izay fotoana izay. Izao no teneniny tamiko, ahoana ny eritreritrao aty? Ianao ve hivady sa mbola hilalao? Hivady aho ka! Dia rahoviana ny hivady ary e? Dinihantsika izany ao aoriana hoa. Fa nomeny mampionona io tena délai ary havana malala, zao ozy izy an! Tsy tadidiko moa izay mampionona, tena nomeny fe-potoana, zao ozy izy an, raha amzao fotoana zao, amin'ny ohatra hoe amin'ny amin'ny alina ka tsy mivady tsika de miala tsiny aminao za fa tonga de tsy vita io satria za mila maninona? Mijery ny ho aviko, za nieritreritra hoe ny ho avy no mba mandehandeha miaraka amiko eo, fa misy projet ao. Fa narosiko haingana le mariage fa saika lasa mampionona azafady a. Tena tonga de vonona tampoka aho raha izany ko zavatra satria tena niteneniny mihitsy rehefa raha tsy vonona vita. Tena henjana izany aho tena maintsy vita io zany inona moa. Alléluia. Tara-dalana vanindroa. Mila mifanaiky. Rahan'Andriamanitra anefa, ianao mila miadalana amin'Andriamanitra. Fa ianao koa ry havana malala, Haka secret mahafinaritra ange zany mba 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 handroana Te hiaraka eo foana de na fito taona de eo, misy fotoana ary tsy soratan'ny lehilahy akory nge nareo vehivavy e, de tokantrano maso, tsy mety zany, tsy mety, omeo pression ranabavy a, ahoana ihany izy teo fa tonga de efa bye bye raha vao ohatra ka good bye my love a. Dia ary aleloia, efatra zao ny ankizy, haleloia, nomen'i neny pression, nefa koa i neny efa a, fa tanjon'i dada mihitsy nge ny hiara-dalana fa tena mila nifanaiky tamin'izay, amen. Dia io ry havana malala, n'inon'inona rehefa olona tianao, ianao tsy hahita olona tonga lafatra izany. Ao anatin'ilay mifanaiky ihany koa, Tena manaiky an'iny olona iny amin'ny maha izy azy ianao. Izy aloha tsara tarehy fa izy ohatran'ny soso-nify, sosona mantsy nify mampionona iny. Misy sosona ny nifiny. Fa iny mihitsy kay no tena an, iny mihitsy no tena beauté ao aminy iny an. Hitanao? Mila manaiky ianao hoe misy tandra kely amin'ilay tiako aho, ohatran'ny karana kely fa soso-nify, fa ekeko ihany ny maha soso-nify azy, koa za koa ary nge Mba tsy sosinify fa any amin'ny lafiny hafa any amin'ny tarehiko any no misy zavatra hafa tsy milamina fa ekeny. Any anatintsika any misy zavatra tsy mety any. Fa tianao foana io olona io satria ekenao ny maha izy azy. Ekenao fa na ianao koa aza misy zavatra ekeny io olona io. Fa ny tanjonareo dia izao, Ho hiara-dalana. Ary tsy ho tafiara-dalana raha tsy mifanaiky ry havana malala. Ary eo amin'ny fanompoantsika an'Andriamanitra, be dia be ny olona manana eritreritra hiaraka amin'Andriamanitra, ho tafara-dalana amin'Andriamanitra. Indrisy, tsy lasa lavitra. Tsy lasa lavitra. Hoy ilay olona anankiray izay, avy tany anatina fiangonana zay ndreo de anatin'le fiangonana izy nandalo ady be foana amam-polopolo taona, amam-polo taonany an, ndray tsy ataoko hoe folo taona e, latsaky ny folo taona, de tao de tena mbola tsy nahita endrika mihitsy ny an'zany hoe ohatry ny ahoana zany fivavahana, misy olona ange ravina diso hevitra mijery ny fivavahana e, misy olona mieritreritra hoe mivavaka de mila mahantra be mihitsy zany ianao de zay le mivavaka, misy ndray olona mieritreritra tena mila tena milliardaire foana ianao an, zay ianao no ahitana hoe mivavaka. Ka zao, izy tany anatina fiangonana somary Tsy nisy fitahiana zay mihitsy. Tena tena hoe mivavaka, manao alim-bavaka, fahadianina foana, fa anaty fahantrana aman-taonataonany. Tsy mitombona izany. Tena tokony hoe tena ho kolokoloin'Andriamanitra tahaka ny zana-boninkazo ao an-trano mihitsy ange ry havana ny fiainanao io e. Rehefa ianao izany no tena hoe manompo an'Andriamanitra e. Aleloia. Dia avy eo amin'izay izy an, tafaraka tamina fiangonana anankiray izay dia tahian'Andriamanitra, tahian'Andriamanitra. Indray andro amin'izay nandalo ady. Dia Lalovana ady ara-panahy. Dia na ny fitahiana ary tamin'izay ohatry ny tsy nisy. Dia izao no tenenin'ilay rahalahy, tena ohatry ny tsy, ao izy ohatry ny, ohatry ny hoe ohatry ny hoe hifindra fiangonana indray izany izy satria tsy izao no nifanarahana. Gaga moa izaho tamin'izay hoe tsy izao no nifanarahana ahoana ary izany? Andriamanitra ve nanome contrat anao hoe tsy handalo olana izany mihitsy ianao, tsy handalo tsy fisiam-bola mihitsy ianao? Tsisy Andriamanitra nanome contrat anao an'izany. Miaraha fotsiny ianao, mifaneke fotsiny ianao amin'Andriamanitra. Taty ravana misy olona ohatr'izany e! Any amin'ny bokin'i Luka any hamaky tenin'Andriamanitra amin'izay tsika. Nisy olona teto an. Te hiara-dalana tamin'i Jesosy. Nisy olona teto an. Aa zany zao neny anabavy Marie Jo. Tsara ange zany e. Herinandro de vita fisehoana. Ka le fisehoana ange fanajana ny ray aman-dreny de fanajan'le lehilahy anao koa ranabavy e. Na koa zao mampionona io vao niaraka tamiko indray mandeha ny fotoana na rendez-vous voalohany nentiko tany an-tranonay. Nampisehoko an'i mamanay, nampisehoko ny anabavinay. Aleloia. Sarosaron-kenatra ery izy tamin'izany fa tsy noraraiko fa nampisehoako ny tao an-trano. Aleloia. Ty le tena izy. Aleloia. Ka le fisehoana fanajana. Raha ianao koa no tsy isehoan'ny olona fa afempen'ny olona any dia mila misaina ianao. Fa mety tsara zao ny anabavy Marie Jo, herintaona izy natao mariazy, fisehoana no vita. Aleloia. Olona menatry ny hampiseho hiseho anao zany koa olona tsy atokisana zany. Fa tato amin'ny bokin'i Lioka tato nisy telolahy. Misy telolahy te hanaraka an'i Jesosy. Dia jerenao tsara ange ireto olona telolahy ireto hoe te hanaraka an. Te hanara-dia, te hiara-dalana. Dia hoy tenin'Andriamanitra hoe, Ny teny nataon'i Jesosy tamin'ny tamin'izy telolahy izay nikasa hanaraka azy. Any amin'ny Lioka toko fahasivy izany, andininy fahafito amby dimampolo. Lioka toko fahasivy, andininy fahafito amby dimampolo, hovakiko aminao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nony nandroso teny teny an-dalana izy, dia nisy anankiray nanao tamin'i Jesosy hoe, Hanaraka anao aho n'aiza n'aiza alehanao. Aleloia. Hanaraka anao tsy haditra aho izy ny lehilahy rehefa mba misarisary zoron'ny vehivavy. Tena hanaraka anao aho, aiza no misy anao, aiza ny alehanao, inona no tianao e? Lanitra sa ny kintana sa ny volana? Nefa ampoule iray ary tsy ananany ao an-trano. Dia ny vehivavy no ampanantenany kintana. Maniry kintana ilay vehivavy avy eo miala avy eo. Diso fanantenana. Fa zao, nisy olona telolahy teto neka hiaraka amin'i Jesosy. Ka ny olona ange ry havana te hiaraka amin'i Jesosy daholo e. Tsy misy olona tsy te hiaraka amin'i Jesosy tamin'izany fotoana izany. Za hanaraka anao. Iza ny olona entinao am-bavaka ka tsy niteny fa te hiaraka aminao aho Jesosy? Iza? Tonga dia nanaiky niseho izy ranabavy Yava, zay mihitsy ny fanaovana azy. Aa, mahafinaritra izany. Hum. Dia izao, nisy telolahy te hanaraka an'i Jesosy, izao no tenin'ny anankiray, ary nony nandroso teny an-dalana izy dia nisy anankiray nanao hoe, hanaraka anao n'aiza n'aiza, hanaraka anao n'aiza n'aiza alehanao. Jesosy dia, za hanaraka anao n'aiza n'aiza alehanao, aiza avy ny alehantsika? Inona avy ny programme? Inona ny projet d'avenir antsika Jesosy a? Za hanaraka anao na aiza na aiza alehanao. Alléluia. Ho an'ny olona hafa izany tonga dia Alléluia misy ohatr'izany ve? Fa mahavariana ny valin-tenin'i Jesosy. Hoy Jesosy, hoy Jesosy taminy, ny ambohoala manan-davaka ary voromanidina manana filofana, fa ny zanak'olona tsy mba manana izay ipetrahan'ny lohany. Hein? Efa mandeha eny an-dalana ny anabavy Yama miaraka tamin'ny mamany dia hoy izy ny lehilahy hoe lehibe ny ankizy ry mama a! Dia inona moa ilay fomba famaly azy izay? Nisy fomba famaly azy izay taloha. Hum. Hoy izy Jesosy hoe za. Hoy izy ny olona za hanaraka anao n'aiza n'aiza alehanao. Tonga dia hoy izy Jesosy ie. Ny amboholo an, manan-davaka. Ny voro-manidina manana fialofana. Fa ny zanak'olona tsy manana izay hipetrahan'ny lohany. Tsy azon'ilay olona ny dikan'io. Fa inona ary ny dikan'izany tenin'i Jesosy izany? Ny dikan'izany dia izao, io lehilahy io an, dia mpanora-dalàna. Raha vakintsika any amin'ny alina mantsy io, any amin'ny Matio toko faha, na sao vakintsika io verset io any amin'ny Matio toko fahavalo, dia ny andininy faha, faha-19. Ary nanatona mpanora-dalàna anankiray, dia tena hoe mpampianatra o, hanaraka anao aho n'aiza n'aiza alehanao. Io izany an, ilay lehilahy niresaka tamin'i Jesosy taty amin'ny Lioka toko fahasivy io, mpanora-dalàna io. Mpanora-dalàna izany dia izao, eo amin'ny tempoly eo izy an, ao izy an, mpanora-dalàna izy an, manoratra lalàna izy an, mampanoa lalàna ny olona izy an, manana toerana izany olona izany. Ary izany olona izany an, dia manana toerana efa fiasany an, manana ny fiainana efa fiainany. Vao mifoha izy ny maraina dia manora-dalàna, misakafo izy ny atoandro, miverina indray izy ny hariva, maninona? Manora-dalàna. Tonga ny hariva, tapitra ny lera, jerena mihitsy ny lera, ah latsaka dimy, manomakomana, hody ny mpanora-dalàna. Izao ny tenin'i Jesosy, Ny amboa no manan-davaka, ny alika izany an, ny volpe, volpe ny wolf izy amin'ny teny anglisy, inona moa izany, loup, alikadia, ambodia, ambodia izany. Ny amboa no manana lavaka ary voromanidina manana ny fialofany. Fa izaho hozy izy Jesosy, izaho zanak'olona, Tsy manana izay ipetrahan'ny lohany. Ny tian'i Jesosy tenenina amin'izany dia hoe tsy mety aminao ny miaraka amiko. Fantatro ianao. Fantatro ianao. Fantatro ny toerana iasanao. Fantatro ny luxe iainanao. Fantatro fa tsy afaka fohy an'ireo ianao. Fantatro ny fiainanao. Ianao ilay miaina isan'andro an, tonga ao an-trano amin'ny 12, misy fiainan'olona ohatr'izany. Misy olona akaiky anay ohatr'izany, havanay, mipetrapetraka daholo ny azy programme, isaky ny amin'ny 12 pile, amin'ny 12 pile misakafo, dia amin'ny iray pile sieste kely, dia amin'ny alina c'est à dire que zay amin'ny valo pile efa eny ambony fandriana, pile daholo ny azy ny fiainany, vazaha izy io. Pile pile ny azy pile tsisy tsisy mihina. Za zao za hitanao mbola tsy nisakafo atoandro. Raha izy zany zao ny eto amin'izao hoe zao de tapahana aloha n'inona hitranga n'inona kidona teo an, na nahakasika be le hira mampi namanonja latsaka iray minitra namanonja pile tapoha aloha an'inona hisakafo. Fiainana efa aman-taonany zany. Ny fiainan'ny mpanora-dalàna ry havana efa aman-taonany a. Efa zatra niaina fiainana ary tsy afaka miala amin'io. Ny manaraka an'i Jesosy ange ry havana e! Miala amin'ny na ny fahazaranao aza miala aminao ary fantatr'i Jesosy fa tsy afaka hiala amin'izany. Miteny io olona io, za hiaraka amin'i Jesosy. Za hiaraka aminao n'aiza n'aiza alehanao dia hoy Jesosy aza za ange hoy Jesosy rahampitso aho zany an-tranona boky e! Mety ela be koa le Simona boka taloha iny a vao mahandro sakafo. Mety tongotr'omby sy tsaramaso. Tsy afaka hanaraka an'le amin'ny 12nao pile. Nisy fotoana nisakafo taty aminay izany olona izany, dia efa fantatro mihitsy hoe amin'ny 12 pile, ndao izany reniko amin'ny 12 pile, na izay koa ary lasa pile koa, tsy maintsy nisakafo amin'ny 12 pile. Ny olona mpivavaka, ny olona manaraka an'izao tsisy pile pile izany ny fiainana. Na taratara eny foana misy zavatra miova foana. Jesosy ange ry havana i i Lazarosy mbola telo andro taty aoriana Jesosy vao tonga tany satria maninona? Mbola nisy olona nisitsanina teo. Raha zany zany Jesosy nipile le vehivavy hoe zao dia zao, za zany ny programme-ko androany dia androany tsy maintsy any amin'i Lazarosy. Io le vehivavy efa tonga teo amin'i Jesosy le narary le nitsidra efa akaiky ho tonga, iny lasa io pile. Amin'ny 12 pile izy latsaka dimy, latsaka iray minitra efa andeha hanao ohatr'izao an'i Jesosy. 12 pile Jesosy efa lasa. Inona ry havana ny fiainana amin'izany? Tsisy fiainana amin'izany. Pile, pile ny fiainana, pile, mipetrapetraka daholo. Ny ahy aloha ry havana ny fiainako tsy dia mipetrapetraka firy a. Miankina amin'izay eo. Tampotampoka eo misy zavatra hafa atao a, dia ato aloha izany ny atao. Za zao rehefa sabata ohatr'izao tsy tadidiko isaky ny amin'ny firy aho misakafo. Za koa tsy mety marary vavony. Misy fotoana adinoko misakafo ry havana. Ka zao ry havana malala a! Le mpanora-dalàna tsy afaka hanao an'izany, fantatr'i Jesosy izany. Hoy Jesosy hoe, eh! Ny amboa ary manan-davaka ary ny voro-manidina manana filoha fa za tsy manana izay apetrahany lohako na trano isitrihana. Ny androany Jesosy miandry. Hidinkodina eo an-tanàna eo Jesosy. Maninona Jesosy? Miandry mpampiantrano e. Ndao hatory any aminay Jesosy. Rahampitso. Tsy mbola nisy programme zany Jesosy rahampitso aho misaka zao ny laokako. Fa miandry olona iza indray ny hampandroso. Ndao indray mba ndao hisakafo aty aminay Jesosy. Lasa indray Jesosy makany misakafo. An! Zany nge fiainan'i Jesosy e. Rehefa tsisy mampandroso izy amin'ny alina, lasa izy manao mihira fiderana izy miakatra any amin'ny tendrombohitra Oliva andeha hivavaka hita hiresaka amin'Andriamanitra. Jesosy tsy manana ny andrin'ny lohany. Izay anirahan'ny Ray azy dia mety. Havana malala. Za tena te teny aminao androany. Betsaka ny miteny hoe za te hanaraka n'aiza n'aiza alehanao. Fa ny olona hanaraka Jesosy n'aiza n'aiza alehany dia mila manana fisainana ohatran'i Jesosy. Programa ohatran'i Jesosy. Jesosy tsia ry havana. Tsy nibaikoin'ny famantaranandro izany Jesosy, hoe amin'izao andro izao aho tsy maintsy ery, amin'izao aho tsy maintsy vita ity, amin'izao aho dia vita ity, amin'izao aho misy plan daholo ny zavatra rehetra. Tsia! Tsia! Za ange hozy izy Jesosy tsy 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 misy ipetrahan'ny lohako izany e. Ianao ange fantatro ianao, ianao anie tsy maintsy misakafo amin'ny 12. Za amin'ny 12 za mbola miresaka aminà vehivavy ahako eo amin'ny fatsakana. Mpianatra asiko mandeha mankany maka saka mandeha maka sakafo. Io ry havana malala tsy ohatr'izany an. Nampianarin'i Jesosy ireto olona ireto hoe tsy vitanao ny miaraka amiko ka. Tsy vitanao ny miaraka amiko. Nisy anankiray indray niteny, hoy ilay anankiray taminy, hoy hoy izy tamin'ny anankiray koa, manarahana Jesosy indray izany niteny. Dia hoy kosa izy, Tompoko, aoka aloha handeha handevina ny raiko. Mba te hanaraka an'i Jesosy ihany fa zao, andeha aleo aloha andeha handevina ny raiko. Tsy le mandevina ny ratsy teto. Fa zao nge ry havana e. I i Elia nge ry havana e. Rehefa niantso an'i Elisa e. Elisa nge ry havana mbola nangataka andro ohatr'izay koa e, nangataka andro kely. Fa io fantatr'Andriamanitra ny tian'ny olona rehetra hatongavana. Fa ity lehilahy ity, Zay ny teo, zay ny zavatra nitranga teo, de zay no tonga de nataony ho antony. Ah, aleo aloha handevina kely aho, fa raha nisy zavatra hafa koa antony teo, tsy maintsy noteneniny, aleo aloha mba hanao an'izao kely aho, aleo mba hanao an'izao kely aho, aleo mba hanao an'izao kely aho. De hoy Jesosy hoe, fa maninona raha maty ny andeha avela mandevina ny maty e? Fa ianao mandehana dia mitoria ny fanjakan'Andriamanitra. Ny manaraka an'i Jesosy nge ry havana e, Tsy tokony ho zava-dehibe aina afaka mandevina hoa ianao fa tsy ataonao antony tsy hanarahana an'i Jesosy izany. Be dia be ny olona te hanaraka an'i Jesosy dia mitady, aleloia, mitady ny antony tsy afahana mandeha. Dia izay eo ambany masony eo. Andao tsika hanana ka za mbola mitory teny ohatra eto. Andao manana ka za zao tena mbola misy rendez-vous. Andao tsika mba hivavaka ka za zao tena mbola ohatr'izao. Efa eo ambavy eo ny azy fandevenana no teo. Nga moa ry havana Jesosy raha niteny hoe ndao dia niteny hoe za hanaraka anao Jesosy dia tete ve dia Jesosy ve dia hiteny hoe aza mandevina ny rainao ianao? Tsia. Fa fantatr'i Jesosy fa fandevenana ny rainy mbola nataon'ity olona ity lehibe noho Jesosy. Ho an'ny olona tena tery, teneniko anao, tsy tadidiny koa hoe tokony handevina ny rainy izany izy. Fa ny zava-dehibe teo aminy, ha, tia Jesosy ilay nitedaviko efa hatramin'ny ela, za hiaraka aminy aho. Haleloia. Fantatr'i Jesosy izany. Ary fantatr'i Jesosy ny ao anatin'ny fontsika tsirairay avy ireto ry havana malala. Fantany, tsisy miavona aminy. Dia nijanona koa iny ny faharoa. Dia ny fahatelo indray, Hoy ny anankiray koa, Tompoko, hanaraka anao ihany aho, hanaraka ihany aho. Te ho, te ho tafara-dalana anefa, dia ohatran'ny manaiky ihany aho, fa ihany. Hanaraka anao ihany, anona ihany, hitanao, misy zavatra ao. Misy condition. Hanaraka anao ihany aho rehefa an! Za tena hivavaka be amizay hitandrina sabata amizay rehefa za hiaraka aminareo hanao commencement rehefa rehefa manomboka tahin'ny Tompo. Hoy izy ireo hoe ho avy hivavaka amizay aho rehefa mahazo tomobile eo. Dia miandrasa aloha tomobile. Zay izao tsisy tomobile intsony taloha nandeha nivavaka. Sisika anaty ligne H amizay tamin'izany. Hitady an'i Jesosy e! Voahitsakitsaka ny kiraronao taloha olona very ny tsara tarehy mihitsy. Fa nanomboka teo voahitsakitsaka any anaty fiangonana, anaty bus aloha vao niditra tany am-piangonana. Nianatra tany, nianarina daholo izany e! Ok, andeha ihany aho! Fa ok aloha za andeha hanao veloma any an-tranoko. Moa nisy nahadiso an'ity lehilahy ity ve? Tsy misy mahadiso manao veloma any an-trano. Mangataka tsodrano amin'ny ray aman-dreny. Fa takatr'i Jesosy ry havana fa io olona io te handeha ihany fa mbola te hijanona ihany ihany koa. Dia mitady antony ahafahana tsy mbola mandeha eo no eo. Hozy ny olona matetika, aleo fa ilana tsikelikely. Za ry havana malala, zao no teniko anao, misy aminareo an, manao demande d'amis amiko ohatra. Dia nareo zany aloha voalohany indrindra rehefa hanao demande d'amis amiko ka pasitera ny andraisanareo anah, dia ny sarinareo aloha ovaina voalohany satria hivavaka isika. Ianao zany raha manantona anah, tsy hoe hanao inona fa hivavaka. Dia rehefa ao anaty vavaka, tsy misy ilana ny fe anao mipoitra eo intsony. Hoy izy hoe ialana tsikelikely. Izay fanapahan-kevitra ry havana. Fanontaniako no apetrako aminao. Inona ny andrasanao? Fanasitranana tsikelikely koa ny andrasanao. Valim-bavaka tsikelikely koa angamba ny andrasanao eo e. Mba eto am-bavaka ary anadahy fa tena tena mba te ho afaka amin'ity aretina ity. Dia hoy izy, Izay mantsy ianao, izay mpanompon'Andriamanitra, raha tena mpanompon'Andriamanitra mahafantatra izy fa izay tsy manam-pahamasinana tsy hitan'Andriamanitra dia tsy maintsy miteny. Izao rahavavy a, tena mialà ianao amin'io io fiainanao io fa tsy mety io. Io fomba fitafinao io, io toe io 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 fiainana lalovanao ialao io. Dia hoy izy ianao, miala tsikelikely amin'io aho pasitera a. Dia aza gaga ianao raha hiteny aminao koa Andriamanitra, sotrango tsikelikely eo koa ianao. Ny valim-bavaka ilainao tampoka be. Fa ny toe-po toe-panahy azahoana valim-bavaka ataonao tsikelikely, inona dikan'izany ry havana? Alao aloha za handeha hanao veloma any an-tranoko. Hoy izy Jesosy, tsy misy olona mitana fangady tarihana ka miherika ka mendrika ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Angady tarihana, hoy isika hijery tenin'Andriamanitra. Any amin'ny mpanjaka voalohany, mpanjaka voalohany toko faha 19. Ity olona ity zany sady te ho any amin'ny fanjakan'Andriamanitra ihany no mbola mijery ny angady tarihana. Te ho ary fa ny ato mbola hita ihany. Ny vadin'i Lota ange ry havana efa nahita ohatra tamin'izany e. Efa tena andrasana aza mitodika any intsony. Sady te ho voavonjy no malahelo an'ilay fiainana mivadika sira ny niafarany. Taty lehilahy ity fantatr'i Jesosy fa izy mbola andeha hanao veloma ny namany io. Anao velomany ao an-tranony, mbola misy fiainana tsy fony ao. Ary fantatr'i Jesosy fa na nomena fotoana herintaona na roa taona na telo taona io mbola nanao velomany ao an-tranony foana. Aiza ianao e? Ka mbola mifamihana amin'i dadanay mihitsy ny ahy zao hoe hitanao fa andeha Jesosy dia tena miteny hoe aiza ho aiza ihany ianao e? Telo volana. Ka tamin'iny mantsy ny dadanay no nataoko veloma fa zao zao manao veloma ny cousin-ko aho dia tomany be izy ato fa dia hoy Jesosy hananina kely aho hampahery kely azy aho, zay mangina fa za ange mbola hiverina. Antsoina afaka efa-bolana. Fa aiza indray aloha ka le zana-drahavavin'ny dadan'ny anabavin-dreninay mbola ohatry ny tsy mahafoy anah izy dia mbola mampahery kely azy eto fa tsy mora ange Jesosy zany andeha hanao veloma anareo. Na herintaona io hanao veloma ny ao an-tranony foana io. Fantatr'i Jesosy zany. Ny manao veloma ny ao an-trano tsy olana. Ny manao veloma ny ao an-trano tsy problème. Elisa ange nanao veloma ny tao an-tranony e. Elisa ange ry havana tena nanao pot d'adieu e. Atao vakintsika izany tenin'Andriamanitra izany. Mpanjaka. Mpanjaka voalohany a, toko faha-19. Mpanjaka voalohany a, toko faha-19. Ka ny andininy fa faha-21. Andao aloha vakintsika manomboka ny andininy faha-19 e. Ary niala teo Elia ka nahita an'i Elisa zanak'i Safata, izay nampiasa omby 24 mikambana tsiroaroa avy, izay teo amin'ny, fa izy teo amin'ny farany aoriana indrindra. Ary Elia nanompo nandroso nanatona azy ka nanipy ny kapaotiny nanarona azy. Kapaoty izany ilay par dessus, ilay akanjo fanaovana. Dia natsipiny ohatr'izao, iny ilay kapaoty misy hosotra iny, iny ilay akanjo misy hosotra iny, dia natsipiny. Ary rehefa natsipy teo aminy dia tamin'izay fotoana izay, andininy faharoapolo, dia nandao ny omby izy ka nihazakazaka nanaraka an'i Elia ary niteny hoe, Masìna ianao, avelao aho hanoroka ny kiaky sy i Neny vao manaraka anao. Ny zavatra nataony voalohany aloha tsy hoe natsipy taminy ilay akanjo dia naveriny Iny aloha fa za mbola andeha hanao veloma an'i Dada sy Neny ka. Fa ny nataony, vao nitsipy taminy ny akanjo dia nihazakazaka izy loha nanenjika an'i Elia. Tonga dia nianaraka aloha ny voalohany. Handevina ny handevina ny tokony zay nge hoa le izy e. Io lehilahy anankiray le tary amin'i Jesosy io a, handevina ny rainy ihany nge izy hoa avy eo e. Ny fiainanao nge ry havana tsy tapitra raha manaraka an'i Jesosy ianao e! Iza no miteny anao fa tapitra ny fiainanao rehefa manaraka an'i Jesosy ianao? Ny tena mifanohitra amin'izany, manomboka amin'ny fotoana andraisanao an'i Jesosy, eo no manomboka ny fiainanao. Diso hevitra be nareo rahalahy a! Hoe ah za raha hanompo an'i Jesosy an, tapitra hatreo ny fiainako. Ka ny fiainana, inona ny fiainana fantatrao? Ny tena marina tsisy fiainana fantatrao. Fa ny fiainana dia Jesosy. Ary rehefa tonga ao amin'i Jesosy ianao vao tena mahafantatra hoe zao ny atao hoe fiainana. Aleloia. Aleloia. Saika hevina aho dia sao dia heverinareo fa voan'ny covid eo aho. Nihevina mantsy indray andro dia nihataka anah daholo nefa za efa mba mihevina farak'izay nafenina na asiana tanana a, fa tsika tsy tratran'ireny, aleloia. Dia nihazakazaka izy, tonga aloha izy dia nandeha, tonga aloha izy dia nanaraka, fa avy eo kosa izy niteny hoe mba hanao veloma kely ny raiko sy ny reniko aho. Inona ny olana amin'izany? Tsisy olana ange izany e! Andahana ataovy veloma ny teneno mihitsy ary! Zao ry izy mianakavy an, manomboka eto aho zany de manaova ohatran'i Rahalahy Tojo, tadidiko mihitsy message ny Rahalahy Tojo io an, mbola tsy membre teto koa ry izy io, tadidiko mantsy zay, mbola tsy membre teto koa izy hoe tato anaty groupe, fa vao nanomboka nanaraka fandaharana de zao mba tao anatin'ny compte-n'izy io, nijerena eo mantsy ny compte-ny, iza ary ity lehilahy kely botabota tarehy ity? Dia izao ny zavatra noteneniny, manomboka androany isaky ny inona moa izy izy, noteneniny hoe isaky ny alina manomboka amin'ny sivy aho dia tsy mamaly message nareo na tsy mamaly ny appel aho, zelingeleno ohatrohatr'izay fa hanaraka fa mivavaka aho. Zany mihitsy nge rafany e! Zany mihitsiny. Azonao atao mihitsy ny mandeha mankany amin'ny rainao sy ny reninao sy ny sisa dia tena miteny mihitsy hoe za an, hanao veloma anareo, tsy hoe veloma mandrakizay fa tsy ho hitanareo intsony za sy ny regaregako ohatra na ny inona avy le hira, tsy hitanareo intsony ahako, hanao veloma an'ireny ahako, ary za koa manao veloma anareo fa za aty tsy hitanareo intsony, fa matoa aza hitanareo dia olona vaovao aho zao satria olona ao amin'i Kristy. Tsy izaho intsony no velona fa Kristy velona ato anatiko. Efa ho tonga olom-baovao aho izao. Aleloia! Izany ange io e! Lasa izy tonga dia nandeha. Tonga aloha izy dia nanaraka. Izay vao niteny hoe izao an, za hanaraka anao. Aleloia! Za hanaraka anao fa izao, hanao veloma kely ny ao an-trano aloha e. Normal kosa izany e! Ny fivavahana tsy mampisaraka ny olona izany. Andriamanitra ry havana tsy mampisaraka. Na dia misy fotoana ary ianao tafasaraka amin'ny fianakaviana, tafasaraka amin'ny namanao noho ny amin'ny fivavahanao, aza matahotra ianao fa tsy mandrakizay io. Fa ireo olona ireo, tsy maintsy ho avy ny fotoana hitodi-dohany aminao re dia teneno mba eto am-bavaka. Haleloia. Amen. Haleloia. Nisy fianakaviana zao omaly, tamin'ny fakomaly, eto am-bavaka fa misy zavatra tokony ho nisy fanadinana nalany teto an-dafy. Hooe. Tonga de hozy ary mihinana eto izy ngamba amizao, tsy maninona, tena entintsika ambavaka izany hoa. Haleloia! Vavaka izay mivady de niteny Jesosy ah, porofoy fa rehefa mangata-bavaka ao aminao de mamaly vavaka ianao. Haleloia! De lasa izy nandeha. De niteny masina ianao, avelao aloha no hikaikaiky sy ny hery vao mandeha manaraka anao e. De hozy izy Elisa, Elia taminy, mandehana miverina fa maninona anao moa za e. Ndana ry ndana ndana fa tsy maninona e! Aka aka tsy akanery, an-tsitrapo, andeha ianao, ndao, hijanona ianao, janona! Ndana hozy izy Elia, ndana ze ataonao atao fa maninona moa zany e! Lasa tokoa izy niala teo indray. Fa ny zavatra nataon'i Elisa de zao, nalainy ny omby an, Anakiroa, ilay mikambana, dia namono azy izy, nandrahondry, nataony ritra, ho hen'omby ritra, malemy be, nasiany sakamalao, nasiana angivy kely, lasary laisoa, haleloia! Trafony natao tetsy le malemy tsara, haleloia! Raha vao mangatsiaka dia mora mandry, nasiana thym kely, le ravinkazo, haleloia! Ny angivy sasany natao rony, ny angivy sasany natao saosy. Haleloia! Hen'omby miaraka amin'ny sakamalao, haleloia mampionona. Laoka tiako be mihitsy izany. Dia namono azy dia nandrahoany tamin'ny hazo fiasan'ny omby ny henany ka nomeny ny olona, dia nihinana ireo ary niainga izy ka nanaraka an'i Elia dia nanompo azy. Hitanao? Inona ilay nataon'ny kitay? Nataon'ny kitay ny hazo fiasan'ny omby. Hitanao ry havana malala, Elisa ilay notenenin'i Jesosy io, hoe tsisy olona hoe. Sady mibanjina fiainana mandrakizay no mibanjina mitodika aty amin'ny harato tarihana, tsy mendrika azy ny fanjakan'ny lanitra, fa Elisa tena mendrika azy ny fanjakan'ny lanitra, satria nahoana? Izy rehefa hibanjina ny fiainana mandrakizay dia le harato tarihana mihitsy nataony kitay ary ny omby nataony sakafony anakiroa, pot d'adieu be mihitsy izany. Ny ambiny navelany tamin'ny fianakaviana. Haleloia. Izany ny olona tapa-kevitra ry havana malala fa hiaraka amin'Andriamanitra. Ary nifanaiky tamin'i Elia Elisa fa za hanaraka anao aho. Ary tafara-dalana izy mirahalahy. Tafara-dalana, ary tsy tafara-dalana fotsiny fa nifamindra hositra. Ny fahasoavana niainan'i Elia niainan'i Elisa nanomboka teo. Ny fahagagana nataon'i Elia nataon'i Elisa avy roa heny. Haleloia! Anjaran-droa! Haleloia! Elisa ange ravina mbola navita fahagagana noho Elia e. Satria anie nifanaiky tsara. Haleloia! Mifanaiky tsara. Haleloia! Fa ianao mila mifanaiky tsara amin'Andriamanitra ianao. Amboarina kely. Ianao mila mifanaiky tsara amin'Andriamanitra ianao. Raha tianao ho tafara-dalana amin'Andriamanitra. Mila mifanaiky tsara amin'Andriamanitra. Petera zany nge ravana tonga dia sy najanony ny harato sy ny ny Petera fotsiny tsy mbola nataony kitay ny lakana. Zay le voatoritenintsika omaly. Niverina nanarato ihany izy avy eo. Fa Elisa, tsy miverina intsony Elisa, satria izao neny Elisa, efa nataony kitay hatramin'ny zavatra fiasany tany, satria izao manana tanjona izy, dia ny hanara-dia an'Andriamanitra, hiaraka hiara-dalana amin'i Elia. Haleloia! Ho tafara-dalana va ny roa, raha tsy mifanaiky? Za te hiteny aminao, fa misy lehilahy malaza be ato amin'ny Baiboly, Nifanaraka tamin'Andriamanitra, ary tena tafara-dalana tamin'Andriamanitra. Ny olona mifanaraka, ny olona mifanaiky ry havana malala, araka ny teniko taminao tery am-boalohany, na ho vy na ho vato, na ho soa na ho tsara. Ny mpivady ry havana malala eny ambony alitara dia manao an'izany a! Na marary ianao na salama, na ory ianao na manana, haleloia! Dia ho fofoko ho vadiko! Haleloia! Mahatonga anareo tafara-dalana io. Na bokan'ny trosa io efa anao io. Na ratsian'ny olona io efa anao io. Dia mifanaiky. Haleloia! Fa tato nisy nisy lehilahy anankiray, Joba. Joba ry havana a, nifanaiky tamin'Andriamanitra Joba. Ary izao ny endriky ny fifanekena nataon'Andriamanitra, Joba tamin'Andriamanitra, any amin'ny Joba toko faha, Joba toko faharoa andininy fahafolo. Rehefa niteny ny vadiny, andininy fahasivy, hoy ny vadiny taminy, Mbola mitana ny fahamarinanao ihany ianao? Ka nitazona fahamarinana izy, ka nandeha tamin'ny fahamarinana izy, ka mbola mitazona ny fahamarinanao ihany ianao. Mafoiza an'Andriamanitra ianao, dia aoka ho faty. Fa aleo koa ny vadiny zao mainka hivady, mainka hifindra vady hafa izy ko ty efa tena tsisy tsony. Tsisy raisina tsony. Vadin'i Joba zany zao an, tsy de tena atao tsara. Ohatran'ny tsy de tena mifanaiky tsara. An? Fa soa Joba fa manana vady, dia Jehovah, aleloia. Ilay vady nifanekeny. Ilay tafara-dalana aminy. Hoy Joba manana azy hoe, Tahaka ny tenin'ny anankiray amin'ny vehivavy adala ny teninao. Moa ny soa ihany va no raisintsika avy amin'Andriamanitra fa tsy ny ratsy koa? Izany ny olona mifanaiky izany. Ary izany olona izany ny atao hoe tafara-dalana tamin'Andriamanitra. Nanaiky tsara. Na ny soa na ny ratsy. Tsy hoe rehefa misy zavatra tsara dia erahanao amin'Andriamanitra, fa rehefa misy zavatra tsy mety amin'ny eritreritrao dia tsy erahanao amin'Andriamanitra. Tsy tafara-dalana amin'Andriamanitra ianao ny dikan'izany. Tsy tafara-dalana amin'Andriamanitra ianao. Fa ren'i Joba, nanary ny vadiny hoe, Moa ny soa ihany, fa tsy ny ratsy koa, na soa na ratsy, na miaka-piakarana na midim-pidinana, na mihetsy na misandratra, na mamy na mangidy, Za hanaraka anao Andriamanitra. Aleloia. Misy vehivavy malaza be koa Rota. Rota ange ry havana e. I Rota dia vehivavy anankiray ihany koa nifanaiky tsara. Hiara-dalana amin'i Naomy izay rafozany. Dia fantatsika moa ny tantara fa nanambady Naomy dia niteraka Ralora, Rola dia nanambady roa vavy ireo dia Rota dia Moabita. Hafa firenena. Fa zao, rehefa maty ny zanaka roalahin'ny vadin'i Naomy sy ny zanany roalahy, dia izy telo mirahavavy, telo mianaka, samy lasa mananotena. Rehefa samy lasa nananotena ry zareo dia hoe andao hisara-dalana tsika, tsisy n'inona tenenareo intsony aty amiko an, dia lasa ny anankiray. Ilay vinanto vavy iray lasa. Fa i Naomy an, azafady, i Rota tsy nandeha. Ry havana malala, tsy nandeha izy. Rehefa nitenenin'i Naomy le izy mirahavavy dia lasa izy rehefa nandeha, niverina tany amin'ny taniny. Dia i Orpa ny anarany, dia norohany i Naomy dia lasa izy nandeha. Fa i Rota ry havana tsy nandeha. Mbola manana ny hoaviny mamirapiratra i Rota. Rota dia vehivavy tsara tarehy ary bikàna. Io vehivavy io dia na dia maty vady aza mbola nanana avenir. I Naomy somary efa tsy dia hisy antenaina intsony ny hoaviny. Ary niteneny hoe ndana, ndana mandeha fa tsisy n'inona antenaina intsony amiko. Eny ry havana malala a! Ka i Naomy I Rota efa raiki-pitia tamin'i Naomy. Fa i Orpa tsy dia raiki-pitia tamin'i Naomy. Fa ny nijanonan'i Orpa teo dia ny vadiny. Izany hoe zanak'i Naomy. Fa i Rota ry havana, ekena fa ny vadiny no nijanonany teo, nazahoany vady. Fa fantatr'i Naomy fa, azafady, fantatr'i Rota fa loharanom-pitahiana teo amin'ny fiainany Naomy. Ary nampiainana azy tao anatin'izany hoe fananam-bady, fitahiana soa. Rehefa maty ilay vady an, dia nitenenina amin'izay izy andana, ndana. Mahafinaritra ny commentaire anareo an. Mhm. Fa izao ry havana malala, no i Rota tsy nety nandeha. Tsy nety nandao an'i Naomy. Ary rehefa noteren'i Naomy mihitsy izy, dia hoy izy Naomy, ary rehefa hitany fa nasainy nandeha daholo, hoy izy, ary hoy, ary hoy izy, Indro ny rahavavinao lasa nody any amin'ny firenena andriamaniny, any amin'ny andininy fahatelo ambinifolo izany, fahadimy ambinifolo amin'ny Rota toko voalohany, ka mba miverena ianao dia hanaraka ny rahavavinao. Andininy fahenina ambinifolo, hoy Rota, Aza manery ahy handao sy hiala amin'ny fanarahana anao. Izany ry havana malala ny atao hoe mifanaiky a! Hiara-dalana dia mifanaiky ho tafara-dalana va ny roa? Tsy tafara-dalana Naomy sy Orpa satria tsy nifanaiky. Fa teto nisy fanekena anankiray nataon'i Rota. Izao no teneniny, Aza manery ahy handao sy hiala amin'ny fanarahana anao. Za mila manaraka anao. Nahitako fahasoavana ianao. Nahitako tokantrano ianao. Efa nahatonga anah hoe Madame Rota ianao. Efa nahatafiditra anah tato amin'ny fanjakana firenena voafidy. Aleloia. I Rota ange ry havana ka vehivavy hafa firenena e. Moabita. Taranak'i Moaba. Ireto nge ry havana e, ireto i Elimeleka nge ry havana sy Naomy e, avy ao Betlehema any Jodia e. Taranaka voafidy. Amin'i Rota dia izao, na dia ny nahatafiditra azy ho fianakavian'ity Naomy ity aza dia efa zava-dehibe. Hoe lasa fianakavian'olona taranaka voafidy ianao, na maty aza ny vadinao, efa tafiditra tao ianao. Hoy izy Naomy, tsy hanantena n'inon'inona intsony fa efa ato aho dia efa mety amiko. Ho tafara-dalana va ny roa fa tonga dia nifanaiky. Izao no faneken'i Naomy, i Rota ry havana, Aza manery handao aminao sy hiala aminao fanarahana anao izao, fa izay alehanao no alehako, izay itoeranao no itoerako, ny firenenao no fireneko, ary ny Andriamanitrao no Andriamanitro. Ary izay tany hahafatesanao, no hahafatesako, sady any koa ny handehanako, handevenana ahy. Ataon'i Jehovah amiko anie izany, eny, mihoatra noho izany, raha tsy ny fahafatesana ihany ny hampisaraka antsika. Tena nifikitra tahaka an'ireny lakôly Patex ireny ry havana. Aleloia! Miala tsiny. Tena teneniko anao. Fa zany ny endrika. Tsy nanaiky Naomy. Tsy nanaiky Rota. Amen. Ze alehanao dia alehako, ze ahafatesanao dia ahafatesako, ny firenenao ny fireneko, ny Andriamanitrao ny Andriamanitro, ze ahafatesanao ze any, ny Andriamanitrao ny Andriamanitro. Fa zao ry havana malala a, tsy nisy nahatenaina io Naomy io, tamin'ny fotoana nitenenana, nitenenan'i Rota an'izany. Tsy nisy nahatenaina io, vehivavy taranaka voafidy fotsiny io, fa resy teo amin'ny fiainana i Naomy. F'hozy izy Rota hoe, Aa, za hiaraka aminao aho. Anaovako fanekena. Ekeko amin'izao maha izao anao amin'izao mihitsy, za tsy hiala aminao. Tsisy tsy miaraka amin'i Jesosy ry havana malala tamin'ny fotoana nanasitranan'i Jesosy. Olona marobe. Ary nahavariana hoe aiza daholo ilay olona namelatra ny lambany. Rehefa niakatra teo Jerosalema Jesosy, niaraka amin'ny sampan-kazo, nanofahofa tanana hoe, Jesosy aho! Io ny lambako fa mivelatra! Aleloia! Aiza daholo ireny tamin'ny fotoana nanamelohana an'i Jesosy? Niafina ny olona. Ny sasany aza efa niova hevitra, satria efa Jesosy ohatry ny resiny eo. Efa Jesosy efa mivotovoto, efa tsy manasitrana n'iza n'iza, efa misy satroka tsilo. Tsisy nantenaina i Rota tamin'i Naomy. Fa raha tsara fantatrao ny tohin'ny tantara, fa avy eo nanana havana ambony be mihitsy io Naomy io, dia Boaza ny anarany. Nirahan'i Naomy nankany. Izany hoe mbola tamin'ny alalan'i Naomy. Ry havana malala a! Nahazo vady izy aloha taloha fa maty. Fa nahazo vady indray izy avy amin'i Naomy ihany a! Nahazo vady, ary io vady io tena nanana ny ampy. Millionnaire izy tamin'izany. Boaza ny anarany, manana mpanampy be dia be. Nitsindroka ny nahatongavan'i Rota teo, fa nampiakarin'i Boaza lasa vadiny. Ary ireo olona ireo no niteraka izany atao hoe Rahaba. Ary izany Rahaba izany, ilay vehivavy janga tao amin'ny tany. tao tao Jeriko, efa nianarantsika izany, ary rehefa tao ny tetiarana, avy tamin'ny taranak'io Rahaba io no niteraka an'i Davida, Haleloia, ary tamin'ny taranak'i Davida no niteraka an'i Jesosy. Ry havana, za dia hiteny aminao androany, mila mifanaiky ianao androany. Tsy ho tafara-dalana mihitsy raha tsy mifanaiky. Ny fanekena ataonao, Ataovy aty amboalohany. Aza manao an'izany hoe za hanaiky hiaraka aminao aho Jesosy rehefa tena ataonao tafita ny fiainako. Fa mbola tsy nisy ninoninona io Naomy io no neken'i Rota hiarahany mandrakizay. Fa tafita ny fiainany. Za dia teny aminao androany. Te ho tafara-dalana amin'Andriamanitra va ianao? Te ho tafara-dalana amin'Andriamanitra va ianao? Mifaneke teny izao. Misy lehilahy manam-pananantsika azy koa. Misy lehilahy anankiray ao amin'ny Baiboly ao. Efa resahako matetika izy ity satria mahakasika ny foko. Any amin'ny Samoela faharoa, amaranantsika azy. Samoela faharoa, toko fahadimy ambin'ny folo, amaranantsika ny tenin'Andriamanitra. Samoela faharoa, toko fahadimy ambin'ny folo. Rehefa nandeha nitsoaka Davida, satria nikomy taminy, nioko i Absaloma. Dia nandeha Davida ry havana, dia handeha hiala teo an-tanàna izy. Dia nisy lehilahy anankiray, mbola olona hafa firenena koa ity, Itahy ny anarany. Any amin'ny Samoela faharoa toko fahadimy ambin'ny folo andininy fahasivy ambin'ny folo efa toriko teto izy ity. Ary hoy ny mpanjaka tamin'i Itahy Gatita. Eritrereto izany hoe izy Gatita, avy any Gata. Iza moa ny avy any Gata? Goliata avy any Gata. Fahavalo. Fahavalon'i Davida ange izany ry havana e. Hafa firenena ange izany e. Dia inona moa fa tsy takan'i Rota Moabita, izay teo amin'ny taranak'Israely. Fa ity indray lehilahy Gatita. Hifikitra amin'ny mpanjaka. Hoy Davida, Nahoana ianao no avy mba miaraka aminay? Miverena dia mitoera any amin'ny mpanjaka, fa hafa firenena sady mpivahiny ianao. Modia any amin'ny fonenanao. Fa vao tonga omaly, vao omaly no nahatongavanao, ka anio fa dia ho entiko hanjenjena hiaraka amiko ianao. Fa mandeha ho any amin'izay azoko aleha, koa miverena any ianao, ary ento miara-miverina aminao koa ny rahalahinao, ho aminao anie ny famindram-po sy ny fahamarinana. Noterena tahaka ny naneren'i Naomy an'i Rota hiverina ihany koa no naneren'i Davida an'ity lehilahy atao hoe Itahy Gatita ity. Fa izao ry havana malala a, izao ny tenin'i Itahy Gatita, mifanaiky amin'i Davida mpanjaka. Mifanaiky amin'i Davida mpanjaka. Izao no teneniny manao hoe, Raha velona koa Jehovah, ary raha velona ny mpanjaka tompoko, izay itoeran'ny mpanjaka tompoko, na ho faty na ho velona, dia any no itoeran'ny mpanomponao. Ary hoy Davida taminy, Mandrosoa àry. Dia nandroso i Tagatita sy ny olona rehetra ary ny zazamaimbavy rehetra izay teo. Ry havana malala, tsy nisy intérêt an'i Tagatita. Aleloia! Tsy nisy intérêt an'i Tagatita Davida teo. Tsy Davida teo ambony seza fiandrianana io, fa Davida efa tsy nitondra satroboninahitra intsony handeha hitsoaka. Resy tanady. Resy. Tahaka ny afa-boninahitra. Tahaka ny nandalo fietrena. Fa izao no tenin'i Tagatita, Izay hahafatesanao ny hahafatesako, hanaraka anao aho. Tsara fantatrao fa niverina fanjakana Davida dia nataony ho mpifehy tafika, anankiray tamin'ireo mpifehy tafika rehetrarehetra, anankiefatra. Aleloia. Anankitelo azafady, i Tagatita. Nozaraina telo ny tafika dia io lehilahy io no nitondra ny tafika anankiray ngeza be. Satria naninona? Tafaradia tamin'i Davida izy. Tafaraka tamin'i Davida satria nifanaiky. Nanaiky an'i Davida izy na dia ohatrin'io aza Davida. Za dia teny aminao androany. Aleloia. Ianao tokony miaraka amin'Andriamanitra. Ny mahatonga anao tsy tafaraka amin'Andriamanitra dia tsotra. Ry havana, tsy tafaraka amin'Andriamanitra ianao satria tsy mifanaiky. Dia tafaraparaka amin'Andriamanitra fotsiny rehefa mety ny atao. Fa mahatonga anao tsy tafaorina ao amin'i Jesosy dia satria tsy mifanaraka ianao, tsy mifanaiky ianao. Androany, raha te handeha lavitra ianao, raha te handeha lavitra ianao, dia teny tsotra no teneniko anao, mandehana. Mifanaraha, mifaneke amin'Andriamanitra. Tsy ho tafara-dalana mihitsy. Ry havako malalako, ny anankiroa raha tsy efa mifanaiky. Za te teny aminao androany, tokony ho lasa lavitra ianao. Fa mahatonga anao tsy lasa lavitra sy miverin-dalana foana dia ianao tsy mifanaiky amin'Andriamanitra. Heverinao fa fitahiana foana dia ampy foana miaraka amin'Andriamanitra. Misy fotoana mety mandalo fidinana, misy fotoana mety mandalo fiakarana. Misy fotoana ianao ohatry ny mietry, misy fotoana ianao ny ankabetsahan'ny fotoananao dia misandratra. Ry havana malala, ho tafara-dalana va ny rora tsy efa mifanaiky? Te ho tafara-dalana amin'Andriamanitra ve ianao? Te ho tafara-dalana amin'i Jesosy ve ianao? Mila mifanaiky ianao. Mila mifanaiky isika. Mila manaiky an'Andriamanitra na izaho na ianao. Hamarana ny fotoantsika amin'izao fotoana izao hivavaka. Izaho matoky sy mino fa voarainao ny fampianarantsika androany. Izaho matoky sy mino fa voarainao androany ny zavatra tiana ho tonga eo amin'ny fiainanao. Mila mifanaiky amin'Andriamanitra ianao. Mila mifanaiky ary mila mahita. Mila tena mifanaiky ary mila miteny manao hoe Andriamanitro ô, za hanaraka anao n'aiza n'aiza misy anao. Hivavaka isika amin'izao fotoana izao dia matoky aho fa voarainao ny hafatra izay tokony ho voarainao amin'ity androany ity. Mety amin'ny voalohany mety tsy hitanao mihitsy inona ny intérêt-ko amin'ity mivavaka ity fa za dia hiteny aminao fa tena misy intérêt ngeza be ao ary fiainana mandrakizay izay tsy ampoizin'ny olona mihitsy no tonga aminy amin'ny fanekeny hiaraka amin'i Jesosy. Mahereza ianao an! Hivavaka isika amin'izao fotoana izao. Misaotra anao izay Jesosy tamin'ity fotoana androany ity. Mankasitraka anao izay Jesosy satria notahianao sy notantaninao indray izay tamin'ity androany ity Jesosy. Matoky aho Jesosy malala fa voarainay daholo indray izany hafatra izany tamin'ity androany ity. Matoky aho Jesosy fa misy indray eto olona vonona ho tafara-dalana aminao, hiara-dalana aminao ary vonona ny hifanaiky aminao Andriamanitra. Za matoky an'izany. Dia tariho lalana ary Jesosy ireto mpanomponao ireto. Aleloia. Matoky aho Jesosy malala fa misy olona eto voakasika indray ary dia manapa-kevitra manapa-kevitra ny hiaraka aminao Andriamanitra. Hifanaiky na ho amin'ny soa na ho amin'ny ratsy. Hoy Joba hoe tsy ny soa ihany. Fa na inona na inona lalovanay Andriamanitra, dia fantatray fa ao ambadiky ny fiarahana aminao, tsy maintsy miafara amin'ny zavatra tsara. Ao ambadiky ny fiarahana aminao, tsy maintsy misy fahasoavana. Ao ambadiky ny fiarahana aminao, tsy maintsy misy fanasitranana. Misaotra Jehovah Andriamanitra. Dia tafio ny herinao ary ny tsirairay avy. Dia omeo anay ny toe-po tao amin'i Joba. Omeo anay ny toe-po tao amin'ny Tagatita. Omeo anay ny toe-po tao amin'i Rota. Omeo anay ny toe-po ny Elisa Andriamanitra. Haleloia! Fa mila mandroso izahay, mila manapa-kevitra izahay, mila mifanaiky izahay, mila manaiky aminao izahay, mila manaiky anao izahay, mila miara-dalana aminao. Jesosy a, izao andro mafy izao, izao mihitsy ny fotoana ilanay miaraka aminao, izao mihitsy ny fotoana ilanay miara-dalana aminao Andriamanitra. Dia matoky ahy Jehovah Andriamanitro ô, matoky ny mpanomponao fa hotahinao, matoky ny mpanomponao fa hotantaninao, matoky ny mpanomponao. fa tsy ho tafasaraka aminao intsony. Mitafio ny herinao ary izay Jesosy a! Ny devoly sy satana izay mampisaraka anay aminao, ny devoly sy satana izay mampierikerika ny olona, dia roahako amin'ny anaranao Jesosy a! Fa zao mihitsy ny fotoana tena mila iarahana mandeha ny hanara-dalana anao a! Dia hanaraka anao izay a! N'aiza n'aiza alehanay a! Misaotra Jesosy malala. Raiso ny fanoloran-tenanay. Raiso ny fanoloran-tenanay Jesosy amin'ity androany ity a. Fa mifanaiky hiaraka aminao izay. Tafara-dalana aminao izahay. Haharitra Jehovah Andriamanitra. Aleloia. Haharitra ny fiarahana aminao. Misaotra Jesosy a. Haleloia. Amen. Amarantsika ny fotoana, ny ataontsika izany hira izany hoe hanaraka anao aho Jesosy, aleloia. Miara hitentsika hoe n'aiza n'aiza hitondranao, n'aiza n'aiza, aleloia. Amen Jesosy a. Na ho sarotra aza Jesosy a. Amen Jesosy a. Amen Jesosy a. Amen Tompo a. Vonona Jesosy a. Alléluia. Na dia tafio-drivotra aza. Izay tsy maintsy mbola tsy Vonona Jesosy a. Alléluia. Tsika rehetra hiara hiteny hanaraka anao e. Teneno hoe foana foana Jesosy Alléluia. Eo tsika rehetra. Teneno hoe hanaraka anao aho e. Oh. Alléluia. an'Andriamanitra isika tamin'ny fahatanterahan'ny fotoana androany an. Faly be aho niaraka taminareo, faly be izay mivady niaraka taminareo an. Faly ny fandaharantsika fa ny fiarahanareo aminay tsy mitapitra mandra-piavin'i Jesosy, izay ny faniriantsika. Dia midira ao amin'ny site web an'ny Aky Radio an, www.andramakaizao point com, dia afaka miditra ao ianao an. Dia afaka maheno ianao an ny toriteny rehetra rehetra isaky ny adiny telo, amin'ny iray amin'ny efatra amin'ny fito amin'ny folo maraina, amin'ny iray amin'ny efatra amin'ny fito amin'ny folo ora alina. Rahampitso amin'ny folo maraina dia miverina ao an ny toriteny omaly. Rahampitso amin'ny fito maraina miverina ao izao fotoam-bavaka izao. Raha mbola tsy tonga eny amin'ny rahona lanitra Jesosy dia hihaona eto indray tsika rahampitso alina amin'ny sivy an. Manomboka rahampitso hatramin'ny zoma indray dia misy ny fotoam-bavaka iarahantsika anaty vavaka fiambenana. Za mivavaka ho anao. N'aiza n'aiza toerana misy anao, mba samy ho velon'aina avokoa. Hifankahita eto indray tsika rahampitso, raiso zava-dehibe aminao zany velona zany. Dia rahampitso tsika hifankahita eto indray. Hanao présence eto indray tsika rahampitso hoe ah io fa velona soamatsara, hideratsika an'Andriamanitra zany. Samia mahery, samia tahian'Andriamanitra. Voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany an. Dia samia tahian'Andriamanitra tsika rehetra, mahereza daholo an. Tia antsika Jesosy an. Haleloia. Amen.